Amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Lehilahy monte zany vomina. Eh, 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 Razokombe sy Fa nga eo zany ny tenanao hoe tonga dia miteny Inona ianao. ihany no mampifamaly anareo, inona ihany tsy Zay mampifamaly. no voany avy any Itaosy. Fa mbo masaina mandray anjara kely. Varombaka be. Zoky ah! Sinoa, Zoky ah! sindra ianao sao vao mody fa mangiran dratsy vao mody. Mangina ianao. Ianao ne harendany tena mandro. Manasa tarehy dia esorina ny akanjo dia Manala baraka, manala iny baraka iny nareo. fakobosinao iny tonga dia arina iny. Manala baraka ho anareo. Ina manala baraka. Moramora Razokombe ah, moramora, Eo mason'olona moramora. ve, moramora Aleo mason'olona. nde mandro misasa isaky herinandro. Isaky mivoaka zay ravelomina. Oh, aleo amin'izao fa sinao sao dia mitondra forona forona virus avy any. Ahoana aloha madio tsara. Avy Razokiny ah, amin'izay avy Razokiny ah. ina. Tsy tezitra amin'izany ve ianao? Efa nitaosy efa tsisy saosy mangina fa mosy. Sinao dia inona ndray ty manatokatony ty? Anao kely tsy Hajao le iray metatra, hajao le iray Tsy metatra. afaka manaja iray metatra fa tiako anao chérie. Sao an, raha hanaonao zavatra amiko an, atsofohy anao ny facebook fakobosinao. Eo aloha fa tsy fantatra mihitsy le tenenina. Aleo safosafo, i manasa tanana amin'ny engrais alcoolique aloha. Ngany, zany nge mangarom-bava fotsiny de efa madio ny tanako. Ao tonga de rora alcoolique, rora alcoolique be. Avy eo chérie, avy eo chérie, oh oh. Hino ry mbola tsy reo, hino sady ato ty. Nga tsy hino kapoty izy ty. Andriamanitra ô, sahirana be, vava tapenana, tanana alcoolique, ny ty koa ny ratram-batana 11. Mbola saronana koa, ok zao. Ny ery ambony barera manahaka ana moka, ny ery ambany barera manahaka ana trondro, ny tanana tsy afaka mandraray, oh oh, aleloia, hoy izy ianao hoe, za ry teo eny Tsaralalàna, amen. Ya, ya, ya. Maro tsika e. Eh, Goty avy aty vatana avy aty atsinanana. Aty Anosy. Tsy hoe Anosy ianareo, aty Anosy. Miarahaba, ah, bonjour ouvrable. Arahaba, Bonjour ouvrable le matin et arahaba. confinement le soir. Ah, Alatsinainy androany a, 11. Alatsinainy. 11 Eh, zay. volana mey taona 2020. Fetin'ireny izy ho an'ny anglophone. Fa Sahady omaly, ny omaly, taona. omaly ka, omaly fetin'ireny ho an'ny anglophone, fa ny an'ny Ny tao aminay aloha tsy francophone nasianay. tokony amin'ny faran'ny volana, fa nahembotra Ny anay tsy amin'ny nisy an'andro. 7 jona. Ka Zay dia ny araka izany henonareo izany dia ny varavarana nivoahana no ny varavarana nivoahana no antsika rehetra izany fa ny trano idirana dia ato aminay ato izao Ray a. ihany. Vaovao ny mozika teo a, ny fanolorana sy ny sisa. Tsika akory tsy hoe nivoaky ny ala dia hiaraka hisioka eto, tsia, fa na any ampovoan'ny ala ara izany dia tsy maintsy antsoina ihany ny bibidia ary hiresaka eto a, satria ny fandaharana rivotra dia fandaharana rivotra e. Tsy miala Rivotra indrafo izy monja, ireo. Ary aza adino fa ny rivotra mandalo ny rano tsy mandalo intsony izy rahampitso fa lasa mihodina any izy dia mivadika. Ny zava-baovao, Eka, alefa zava-baovao a, dia tonga eo amin'ilay hoe sady misy sary izy ity no misy feo a, gaga nareo manontany, sary ahoana moa? Sary ahoana moa ilay izy? Dia Radio Vision hozy izy fanazavan'i Francis anazy teo a, misy sary le izy raha ohatra nareo miditra ao amin'ny pejin'ny RDJ dia misy sary hitanareo a, reo zahay mianakavy, eo Larissa, eo i Baba, eo i i Goty a, Rainibozy a, dia i Eric zao ny eo. Fa izay moa tsy mahazo mihoatra ny betsaka ato anatin'ity dia mifandimbindimby eo zahay satria zay le hoe barrière barrière geste barrière Dia mifandimbindimby isika, miarahaba antsika mianakavy e! Tsara e! Anareo mahita any dia efa voatifitra agro-alcoolique, agronomilika alika ity a, milohalika alika. Ity le fanamafisam-peo ity zay a. Eto ambany masoko eto izao ny sarin'ny Institut Pasteur. Oay, tsara tarehy kosa ilay izy. Be zavatra tsaroako foana ange tamin'izany tsabon'ny rahalahiko sy ny dadako. Isan'andro zahako no makeny. Izay sendra ny eto a. Fa ohatran'ako izany izay manandrana ihany koa ny teknika vaovao ny rivotra eto a, miditra mivantana aminareo ato anatin'ny studio fa misy fotoana ho hitanareo avy lavitra ihany aloha satria nahita tsirony tamin'ny Fihibohana. confiture. Ny mety ahitan'ny olona ny sary amin'ny maha radio vision azy ahoana sy ahoana re? Pejy, fa ny teneniko teo pejy Sokafana ny RDJ. pejy RDJ. 96.6. Ao anatin'ny pejin'ny RDJ dia misy misy pejy maromaro. Karazana. Groupe moa zany, groupe. Groupe a, ao ny mifohaza, ao ny rivotra, ny cool time, inona koa? Be dia be izy ao e, sokafy eo fotsiny dia hitanareo daholo a, dia afaka miditra any anatin'ireny ia. Rambelo moa zany, za moa ilay tsy hita, dia milay amin'izy ity fa za tsy hita mihitsy. Raha nandrana hampiditra an-dRambelo tsika fa ao izy ao. Io izy io. Rambelo. Eh, miarahaba Sergino Manambelo, salama ve izao aloha ahoana ny fandehany? Mety tsara ve aloha izany firesako izany e? Za koa Ah, aloha ohatran'io. Raha mety tsara izany an, dia sady miarahaba an'i Rainibozy, miarahaba an'i Eric, i Larissa koa io tazako avy aty an-damosina io an. Ahoana Goty a? Ah, Raba Rambelo. Tazako Rehefa- manana. Ah, rehefa rehefa mirary fahasalamana moa amin'izao fotoana izao dia ohatran'ny hiteny foana aho hoe mangatsiaka io andro io. Mitandrema isika ry olona fa mangatsiaka ny andro a. Ta- tandremo ny faladia tsy ho azon'ny hatsiaka. Zay aloha izany mba zavatra anankiray mba resahana kely amin'ity maraina ity raha ohatra ka mety amintsika rehetra. Ah, tsy fa za mahita anareo aho dia somary faly aho. Ny 21 ny volana martsa ako niantso an-tariby farany teto a, dia niteny aho hoe hiaro ny olom-pirenena rehetra dia mba nataoko araka izay fahaizako azy teo ilay izy a, manentana manentana ny olona foana hatramin'izay. Ya, ya, tsy ilay izy ohatran'ny hoe ao anatiny eo ihany raha ohatra ka Ah? Za zao tonga dia azoko an-tsaina hoe tonga dia azoko an-tsaina hoe goty ny te hanao ohatran'ity ataoko ity zao. Efa mitady izy io, mitady. Mitady izy io. MDC a. Ah, dia anarota kely fotsiny e, fa hiverina ny fampahalalam-baovao rehefa avy eo amin'ny 8 a, dia misy koa ny fampahalalam-baovao amin'ny 10 a, amin'ny 12 a, mivantana daholo i Sergino a. Dia ah, ianao no teneniko satria ianao teknisianao zany e, mivantana daholo ny vaovao antsika. Dia teneniko ihany koa ny mpijery antsika. Ohatran'ny hafahafa be izy ity raha Eric hoe mpijery antsika. Marina mafy. Tsy ohatran'ny hafahafa. Ohatran'ny ah, dia teneniko koa zany ny mpihaino antsika hoe ah, amin'ny 8 misy vaovao, amin'ny 10, amin'ny 12, rehefa nitsahatra izay vaovao izay tao anatin'ny 58 andro teto amin'ity onjam-peo ity. Dia ahoana Rainibozy a? Tsara izy ity e, ahoana ny inona ny resahana dia inona ny ahoana e? Efa voalazako teo ny daty a, efa nanao arahaba a, dia mihaino ny feo anse aho zao. Ary zay rangaha aza ta- aza tandrohana ohatr'izany fa rehefa bitika ve le olona dia Ataoko moramora ary, ataoko moramora ary. ohatrany ary maninona io kasokanao io zany toa miroraka be? Tsy nanala volombava dia niteny na soka. Nenah ty a. Ah, tsara Noho ika. izany tsara antsika ny havana fa tapohany ihany ny Tsara. tanako ary zany dia efa hitako ny Ah. sariko dia efa faly aloha. Ya. Efa mety e. Daholo nareo a. Mety raha. Afaka mandeha nareo ahoana ny fahitanareo anay amin'izao? Za moa lasa akaiky be dia lasa hoe ah, vaventy ihany. Le vehivavy ty mitodika lamosina mitodika kely ianao Ah, ah. hoy le Efa zahako. nitodika izy ka. Ahoana Lisa? Ahoana e? Ah, Ahoana? fiarahabana iny o. Ah, Aza maty kena fiarahabana ho masaka. an'ny olona rehetra iny. Mpanato a. Ary za tsy hitako. Ora Erika. Ahoana anaka? Mana manahirana be le mihazakazaka kely maraina efa zatra teo dia nijanona kely indray androany. Tena Tohizo ihany Le ka. mihaza- le mihazakazaka amin'io tsy mivoaka ny trano fa mihodinkodina amin'ny efitra anankiray dia mivadika amin'ny efitra anankiray dia mivadika. Dia Soa zao ihany fa ao amin'ny kely- trano fihinanana dia any amin'ny salon dia avy eo zay ihany eo. Zay no mena. Ok, ah, za ah, zay azo tapana e. Za mihainohaino fotsiny eto. Ah. Sao dia zay indray lasa nitsatsaiko any aminareo any. Fa sao dia mandeha amin'ny télé hafa any io ah. Dia Tia, milaza ba tia. zay. Eny e, Aiza, Ah, aiza Rambelo? Ny ny fisian'ny sary ry havana dia mampa hafahafa. Satria nahoana? Satria ny olona rehetra ohatran'ny mpanao selfie dia mijerijery ohatran'izao ka dia mieritreritra nareo hoe lasa tokoa lahy Rambelo. Dia lasa ny zana-bahoaka e. Io Ah, aho zao be hitako nandro eto. ah, be nandro Ah, ah. io aka. Io aho fa tsy lasa e. Ah, Ah. Ny, Io aho ny, e. ny maraina ny alatsinainy ohatran'izao moa izany aloha ankoatra ny fiovaovana sy ny fanatsarana izay fanantenana ny fanatsarana fa ny fitsarana no mampianahana raha toa ka hein? Ka Fa miganagana. itsika ah, Ka mangatsiaka zay ny le andro poésie mafana. ny Itaosy. Zay aloha mahavoa ny Itaosy izy no alikalika be izy ao amin'ny famoronana. Miala tsiny ah. Ah, Alikaiko izany ah. Ah, rehefa miteny an'izany zay tompoko tsy nareo vahoaka any amin'ny firenena iny akory fa ny saina ho menamena ny lohahevitra sy ny sisa tsy maintsy omentsika ihany a tsy maintsy hiady hevitra mankany amin'izay ihany tsika tsy ho adino fa ny 50% ny saintsika fara fahakeliny a dia mitodika mankany amin'ny zava-misy ankehitriny a eto Madagasikara eto Antananarivo eran'izao tontolo izao any amin'ny tokantrano rehetra rehetra any a coronavirus za miatrika aloha a Fa nareo ve no itodian'ny olona sa nareo mba mijery olona e amin'ny zava-misy? Aleo Sao mba dia hoe mitodika mankaty aminareo maso. Mitodika ohatran'ny za zao za zao zao Misy a isika. za zao zao a Eh, na- tsy nivoaka tany an-trano aloha de nandritra ny 12 andro teo eo aho tsy mivoaka zany a de tao amin'ny andro fahatelo zay 12 eo le tsy mivoaka satria nivoaka zany tamin'ny 12 andro lasa zay ohatra de nikohaka ahako a de nanavy a de misy lelo a de somary tsy nahita tory Tonga tsisy dia ahiahy ariano. zany, tsisy ahiahy Ay. zany a satria tao an-trano aho ary ny tao an-trano nenay hatramin'ny alika manao kazobosy ay de ny de nihinana ohatra fanafody kely de ça va nihinana ohatra fanafody satria sery zany le izy am'le fiovan'le toetr'andro teo Ah, De ohatra anahako zany aloha zany alohan'ny hanomezako ny fitenenana eny Anosy a nandeha tamin'iny faritra andrefana rehetra iny ahako a de avy eo nandeha tany Antsiranana nandeha hatrany Andilamena ahako a de tao an-trano foana aho a. Fa za miteny an'ireny de misy manontany hoe manao ahoana ny any de hoy izy za zao tsy mahita confiné foana ange natany ary de nony Sans efa tena problème. metimety zao de Eh, tonga eto aloha Tena ny zavatra tsapako a. Isaky ny tonga ny amin'ny ray amin'ny roa eo de mandalo ny miaramila sy ny karazany tena hoy izy hoe fa misy inona ary any ivelany any. Ianao amin'io efa manomboka mireniremana mijery an'le etsy amin'le TVM le miaraka amin'ny madama professeur iny hoe inona ary zany zavatra zany. Ay izy ity kay zany tena ady saritaka ihany le mangoron'entana rehefa tonga ny tolakandro Ah. hoy ny olona any ivelany any. Anosy anosy an-dry zareo. Dia nahita fia tamin'ny tsy fandehanana taty aho sady miheno rivotra fa tsy maheno tanteraka an'izy rehetra aho. Miheno dimy minitra aho dia manondraka, miheno dimy minitra aho dia mamahana alika, miheno dimy minitra aho dia miava voninkazo, miheno dimy minitra aho dia manamboatra sakafonay, miheno dimy minitra aho dia mizapy kely mijery fanaloklisy. Ein, anosy anosy nareo. Rambelo, Rambelo, any Anosy ianao an. Ah, Ny ay Eric ahoana ahoana? Tairo Eric. Ah, alefaso aloha, alefaso aloha. Ah, amin'ny ankapobeny zany aloha zava-misy iainan'ny mponina amin'ny andavanandro, anisan'ny zavatra mahafinaritra, mahafinaritra ny fomba fandraisantsika rehetra ny zava-misy amin'izao fotoana izao, amin'ny lafiny miabo a, satria ny antony a, mba afaka ihany mifanerasera noho ny teknolojia vaovao sy ny teknolojia izay misy amin'izao fotoana izao ny ankamaroan'ny olona eto Madagasikara. Lasa mahay mampiasa sms, mahay mampiasa appel téléphonique ohatran'izany ary nisy ara moa izany ny programam-panjakana ny amin'ny hoe ampiasana indray ny poste monnaie. Miala tsiny aho fa miteny kely an'izay satria ny antony Ary le fampianarana ankalavirana amin'ny télé le misy faute d'orthographe. Na reo rangahy ty tena mahampime amin'iny a. Tena tonga dia tsoriko a, ny fampianarana dia ho an'ny olona pédagogue ary aleo ny olona ohatran'ny Rainibozy 30 taona teo amin'ny fampianarana no mandefa Mahery. izay pédagogie izay. Hay satria ny antony a, lasa manjary misy diso ilay izy dia lasa fihomehezana. Ka ireny le fivoarana rehetrarehetra ireny dia nentin'izao zavatra izao. Tadidio tsara fa ny krizy rehetra maneran-tany dia nahatonga fivoarana. Ohatra ny krizy tamin'ny taona 1929 fantatrareo izany a, dia avy eo nihitatra izy io. Ary rehefa mihitatra izy a, dia tsy taona vitsivitsy akory dia tafarina izao tontolo izao satria mbola nidarohan'ny ady lehibe indray. Ireny krizy daholo ireny a, satria le krizy mihatra eto Madagasikara amin'izao tsy hoe krizin'i Madagasikara irery fa krizy maneran-tany. Eo amin'izay no rehefa miresaka izany a dia tokony hoe inona ny atao mandritra ny krizy dia inona ny atao aorianan'ny krizy. Izay zavatra izay a tsy mora. Satria miankina amin'ny olom-pirenena io ary izay ilay tenenana matetika eto amin'ity fandaharana ity hoe manangana olona ho lasa tena olona isika rehetra rehetra rehefa ohatra ka manao an'ity resaka ity. Izay izay izany zavatra mba tiako ampitaina hoe misy hevitra maro afaka mifamoivoy a, dia misy teknolojia maro afaka mifamoivoy kanefa ao anaty krizy. Tandremo ny mandika vilana ao anatin'izao zavatra izao. Ny tena tsara manko dia efa nanomboka niezaka foana ny teo anivon'ny fitondram-panjakana hoe aleo rangaha ataonay hozy izy ny communication. Fanjakana tao anatin'ny 12 minitra. Dia niteny izy a, dia tsika zany a ao anatin'izao hoe 11 ny volana mey ity andro ity a, efa niezaka mafy nanao zavatra mafy be zany a, ny ankamaroan'ny mpiserasera na mpanao gazety io na ny rehetrarehetra hoe inona no tena tianareo atao a, dia niresahana ilay izy a, ary nisy hatramin'ny hoe famotsorana ireo olona izay noheverina fa hoe nanao fanivaivana sy ny karazany. Ao tohizo rangaha aloha. Sady manomana vaovao ihany aho manko. Fanambonimboniana koa aloha nisy a. Nisy efatr'andro izay. Hafatra vetivety. Vetivety hoe mitady mafy mihitsy ny olona ato aho fa tsy mahita an'le izy aho dia aiza hono ny ahitana an'le izy. Ilay sary Ny tenenina. nataoko teo zao a dia nosokafako ny Sao dia le RDJ quatre point quatre vingt six sao dia le quatre télé vingt manao seize. recherche amin'ny télé. Tsy amin'ny télé le izy fa page FB a. Mipoitra eo a, mipoitra eo ny Manao hoe recherche RDJ amin'ny télé io. dia mipoitra koa ny hoe rivotra dia ao amin'le rivotra ianao ao amin'le ampahany faharoa zany ianao manindry dia mivoaka le izy. Avereno tsara hoe. Ah, ah. Raimboza, Ahoana? tonony Yo. daholo ilay izy hoe fandaharana rivotra Ah, sa roa izy ary e. Ah, voalohany a dia hoe RDJ 96.6 FM. Iny eo ambony iny. Raha ao amin'ny recherche zany, ao amin'ny recherche zay. Eo ambony iny dia eo ambany indray hoe rivotra. Dia eo amin'ilay rivotra le ambany eo ianao no manindry a dia mivoaka ny sary na ny feo eo daholo. Misy soratra ohatran'ny rivotra. Voaray an-tsoratra le hoe rivotra. Miditra mamoaka. pejy-n'ny RDJ 96.6 FM ianao dia misy rivotra eo dia iny no tsindrinao dia miseho daholo izay tsy nafenina. Iza io sipa manao jaune io? Ein, jaune io. Zay tsy inona manao restaurant jaune tao Mihinana aorianan'izay paty io a, confinement dia kely paty zay. jaune. Le manao casquette mivadika io, io Io no i La- Larissa Zanavahoaka. Izay koa le anarany anankiray. Ranaivoson. Ny fimehiny io le mampite hividy anaka ihany. Ahoana raha Meza kely ianao e. Rambelo? Eh, Ohatran'ny ah, hoe- voatendry. Izy. Ohatran'ny hoe Ramavo zany ny anarany hoa amin'izao. Ranaivoson. Ohatran'ny hoe Larissa Larissa Ramavo. Ah, kozy. Ay, mavomavo le akanjo ba e. Fa le manao casquette menamena iny bandiny tosy efa tranainy be iny. Eh. Bandy tranainy. Ao ary, amena kely tsika lohahevitra anankiray ahafahana miady hevitra. Eny ary. Ny lohahevitra anankiray efa narosoko teto foana dia izao hoe N'inon'inona zavatra mitranga ankehitriny momba ny coronavirus dia tokony miomana ihany ny rehetra rehetra hiatrika ny manaraka kanefa zahako ny anisan'ny mpomba an'ilay hoe mijery rétroviseur. Le fijerena ny zavatra satria ny fomba ny manaraka manaraka dia hozy aho hoe Raha ohatra ka mahita quatre quatre momba ny coronavirus aho zao dia tokony hisy paramed sy dokotera sy professeur ao aminy hoentina mandeha manao fanofanana ny hiatrika ny mafimafy kokoa satria ririnina. Ohatra ho azay. Ohatra ho azay. Raha ohatra ka isika mianakavy ao anatin'ny fiarahantsika monina momba ny coronavirus hatramin'izay nahatsapa hoe nety ve ny nataoko? Nety ve ny nataoko? Hendry tsara ao an-doha dia tazonina ilay izy. Raha ohatra amintsika misy mahatsapa hoe mahatsapa hoe na ao amin'ny fanjakana na ao amin'ny mpanao politika hafa na amin'ny mpiserasera na ny atao hoe leader d'opinion izany ka nahatsapa hoe nisavoritaka ohatran'ny rotsokositsika mianakavy amin'ny serasera sy ny resaka dia oka amim-panetren-tena hanaiky hoe eo ary Inona amin'izay no manaraka? Hanaiky hiresaka tahaka an'izay ve isika sa lasa mbola hifaneso sy hifampimeme sy ohatran'izao hoe ny olona efa conscient na tonga saina momba ny zavatra tokony hataony dia ho avotra. Ny olona tsy conscient amin'ny zavatra tokony hataony kanefa mamela azy fa tsy fantany izay ataony dia tokony ho raisina tanana izy dia ho resahana sady masiaka be ronono no mety amin'ny Malagasy tompoko na aiza na aiza. Ay, tsy tiako nanao tompoko zay. Esory le tompoko. Miala! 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 Grososo! Masiaka be ronono. Satria izao, mety faniriana aloha zany tsy inona miverina misy karazana efitrefitra ihany ny fandaharana e. Ahafahan'ny olona mifanao fotoana kely ihany aloha indraindray hoe eto zao hiresaka ohatran'izao, eto zao hiresaka ohatran'izao. Nanandrana nihaino ihany moa zany ny fandaharana hafa dia nanandrana nijery télé ohatran'ilay Malerivo ireny. Mizapy ihany aho amin'ireny a. De nihaino ihany an'le olona nivahiny tsy nampoiziko tato hoe angaha fa afaka misy mivahiny angaha atao tamin'le roa andro telo andro, miala tsiny aminazy aloha. Fa misy karazana serasera, mino aho fa maheno teny izy amin'izao de mahafantatra de hiantso anah izy rehefa avy eo na hiantso an'ity fandaharana rivotra ity, hay mbola tsy afaka miditra moa. Ny discours na ny fomba firesaka samy hafa dia mampifamaofaona ao anatin'ny lohan'ny olona samy hafa satria ny olona anankiray tsotra malagasy dia manana sofina roa henony daholo ny zavatra rehetra ka rehefa tsy voaofana izy hanasivana hitondra azy hiditra ao anatiny ka hampatsara sy miabo ny fiainany eo ilay raharaha be. Asa azo ihany angamba zany lazaiko zany satria somary nifoka omaly. De androany vao heno tsara le izy. Eo am'zay fiatrehana le manaraka izay am'zay zany zao. Tia eto fa mpisikidy sady mahay no mahafantatra hoe inona no hitranga rahampitso raha eto Madagasikara momba ny aretina. Tia eto fa mpisikidy sady mahay no mahafantatra hoe any Europe amin'ity déconfinement ataon-dry zareo italiana sy frantsay ity ka hoe eto io ka eto io. Ho anareo izay mijery reportage, raharaha be ny mahazo ny any am-pianarana. Anosy Anosy ianareo Goty avy aty atsinanana. Le lohahevitra Ny olona ao Anosy ny olona ao Anosy indray no miteny. Ny toe-tsaina tokony hivoarana mandritra an'izao fihibohana izao, aoka hazava. Efa midehiboka kely tsika. Ane? Kely tsy kely fa raha vao bahananaka be loatra io, Za rangahy hiboy za indray ah. matahotra e. Za rangahy ho boy indray ah. Ka raha ohatrohatra hoe tohizana Efa ny mihevina ny voatenin'ny voatina, alcool-verako aza. hoy aho hoe Aza atao malaky loatra le fivahan'ny le Ny fihibohana ahy moa fa raha mbola miposy ny zava-doza. olona rehetra ato nefa tsotra foana ny ahy ny teniko. Za hoa mampatahotra foana. N'inon'inona ho teneninao za mampatahotra. Efa cas contact io dikan'izany efa miparitaka eran'izao tontolo izao eto amintsika io. Ka dikan'izany an, aza ihany e! Ny anahy Aza zao ihany. le le cas contact zao zao tonga de tiako hidirana de vahavahana de aboraka de lahatra mijotso. Ah, le cas contact Le aloha ohatran'ny le izy hoe efa tsy noentin'le olona avy any am-pita intsony. Ohatran'ny hoe ry cantonais zany. Tsy efa tsy noentin'le avy any am-pita intsony le izy fa efa lasa isika samy isika eto le izy. Dia eritrereto amin'izay zany hoe raha misy olona iray voa dia eritrereto hoe efa nisy maromaro zay teo. Matoa iny olona iray iny voa. Zay fotsiny ataovy ao an-tsaina e. Dia le izy hozy izy moa ny olona rehefa miteny an'izay hoe le izy lesy bainina tsy kajy a. Eny e, le izy ange tsy kajy e. Fa za fotsiny manao ny fomba fomba fijeriko an'le izy amin'ny lojika, lojika ny zavatra nefa anie ny lojika moa zany kajy ihany satria ny Qui lojika dit anie kajy. exponentiel Kajy dit mila kajy kajiana e. foana mihitsy Ah, le de izy. kajy ihany na de ny ahy zany Ewa. teneniko amin'ny olona hoe 4000 io Iverenana fa kely tsika firy l'exponentiel eto? satria nandalo kely le teny a. Ah, Ohatran'ny nandalo le teny teny. nanahary io voalavo iray miteraka ohatr'izay. Ah. Tsy Ie. voatery hifanaingina Raha izy fa raha miteraka. olona raha olona voan'ny diabeta zao de mahay an'izay kajy zay, mahay an'izay zavatra zay, ny antony de le hoe zao, ohatran'izay tenin'i Goty zay e, sady eritrereto ozy izy fa ny diabeta anie ao anatin'ny ao anatinao ao ohatran'ny tsy mihetsika eo izy fa manimba zavatra be dia be, de tena eritrereto hoe totozy anankiray ao anatin'ny armoire le izy, le totozy anankiray io manimba zavatra be dia be fa tadidio fa miteraka io, de rehefa miteraka io totozy io de eritrereto hoe Tsy le akanjo anankiray intsony no simba zany fa lasa akanjo firy ao anatin'ny armoire anao. De ohatrohatr'izay ny diabeta, de ohatrohatr'izay koa ty aretina ity. Ary izy tsy hijanona Fa anaty marihana fa armoire ao. kadradraka sy ny totozy raha mifanena ireo tsy mifampiteraka. Noho izany ny ka- Ah, azonareo tsara le fantany le Na dia mifankatia aza izy tsy Ay, mifampiteraka. ah, fa ny kadradraka afaka manome hevitra ny totozy. Eh, hoe ataovy mihinana Ay, angano. marihana fa ny volafotsy maimbo. Maimbo volafotsy a. Sady Maimbo makamo be volafotsy. mifanena, sarotra Sady vonoina. ratsy tarehy. Ratsy tarehy. Sady ratsy fanena. Misy anefa izy. Fa nga moa misy voalavo tsara Misy tarehy? anefa. Misy kosa rangahy. Ny- Ohatran'le Tena le- ohatran'le totozy tao aminao, le saika andeha ho voahazo. vonoiko. Mahafatifaty kely le izy. Navelako Mahakamo e, nandeha. mahakamo. Nalahelo aloha. Izy ireo a, Misy ny anay a, fatifaty. voalavo mivoaka avy any amin'ilay lobolobo a, Miakatra mihinana ny pastèque, mihinana ny akondro, mihinana ny voatango a! Ry zareo rehefa jerena eo a, le zanako aloha zany dia mitsetra mihitsy hoe mahafinaritra ihany itony biby itony a! Manahirana satria nahoana? Ny fomba voajanahary nitaizana sy niainany io. Tsisy voalavo ratsy loha avy any an-kibon-dreniny izany. Ary tsisy may avy any an-kibon-dreniny. Tsisy hoa. Ahay. Dia hiverenako kely mankany amin'ilay ny ampitso ilay resaka ilay natao teo e. Raha ohatra tsika miresaka momba ny fifindran'ilay izy ilay lasa mampiomehy ohatran'ilay filigodin'izy mitsam teo. Hoe rora hono hoe. Taindelo hono hoe an! Rehefa mitsapa an'ilay fahasalamana na sokirina ny taindelo an, na alaina ny any anaty trotroka am-bava any an, ray izay na rà. Dia ny fanazavana tsotra ho entina foana fa tsy atao lava. Ny aretina lehibe mahafaty ny olona bebe taona tany Eoropa sy mety hahafaty ny olona mety ho tratran'ny risque le ahoaka ireny le izy rehefa sempotra ny tratrany. Ilay vatana miady amin'ilay aretina io le mampatonga anazy marary io. Izany hoe be loatra ny miaramila nalefan'ny Amerikanina tany Afghanistan, hany ka rehefa nilamina ny tany Afghanistan dia ny fisian'ilay miaramila ohatran'ny tany Vietnam. Ny fisian'ireo miaramila ireo no mahatonga an'le tany lasa tsy mandroso indray de hanala an'le le tafika hono ny amerikana sy ny sisa. Ohatrohatran'izay zany le sary satria ny tamin'ny faramparan'ny herinandro teo nalefa ny momba ny ady lehibe faharoa tany Eoropa nahatonga ny Alemaina nilavo lefona tanteraka dia tsorina fa hoe toetran'olona anankiray atao hoe Hitler Toetra hoa an! Satria saika ho any cabinet izy dia tsy nankany cabinet dia hoy izy efa Brona mantsy azy hoe ataovy mahafatiny. Dia nataony ilay zavatra. Ary nony efa tapitry ny ady fa resy izy, namono tena izy mitsam, hono. Nefa avy eo izy nandeha tany Argentine dia tany izy no mipetraka. Dia i Lionel Messi ireny tar-, laingako, laingako a. Laingako izany. Eto ianao a. Ah, Lionel Messi ireny, ny dadabeany ireny izany ohatra nilaza fa nahita an'i Hitler mipetraka tanaty bunker tany Za nge Argentine. tsy mieritreritra an'le tena Lionel Messi e. Angano, Mieritreritra an'le angano. milaza ho Messi aho. Ny Tsy angano angano an'le dia Ahoana le le izy mitsam teo ry Goty? Le izy mitsam teo le hoe rora, le rora le an'i Ah. Razoky be sy anona teo. Ny ambava. De lasa ny saiko fa resakay omaly tamin'ny tao tao Satria an-trano. le hoe mpisotro toaka sy mifoka sigara Ah, hono. ah, misy olona misy olona zany eo akaikinay eo mpivarotra charbon zay de misy misy ray aman-dreny, renina olona ao aminay zay, mpanao ody may. De lasa mihitsy ny saiko zany hoe tsy afaka atao zany zao zany zao reny. Mety ho afaka atao ka. Tsodatsoda amin'ny may an'ireny. Aa, efa nen'le olona izay mantsy a, tena sasany mihitsy aloha ny vavany. Manao tsambavy izy etsetra etsetra, de am'zay de zao izy vao manao an'le pro to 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 to. Tsy azo atao reny kororako. Any e. Zao a, zao a, fantatritsika Aha. tsara aloha. Iza? Ohatry ny tara kely. Fantatritsika kosa aloha amin'ny fiatrehana zany a, An! Fa ny lucidité, za zao namoaka an'izay aloha, ah, tsy za e, olona hafa, Goty. Namoaka hoe lucidité an, et calme et sérénité tany amin'ny volana janvier tamin'izaho mbola tany an-dafy zany niresaka hoe filaminan-tsaina tsara ary fiatrehana amin'ny fomba matotra, Fahaiza-miatrika. fahaiza-miatrika no izy. Eo mahatonga anah ko niresaka an'ilay serasera teo e! Miady saritaka ohatran'ny inona ange tsika amina zavatra tsy mitsabo sy tsy mikarakara an'ilay aretina akory e! Resaka ivelany be dia be ny antony, na ny ao anatin'ny fanjakana, mpiserasera sasantsasany ao aminy, mpomba, na ny aty amin'ny antoko lazaina hoe mpanohatra, na ny olona tsotra tsy miraharaha ny resaka politika sy loko politika mihitsy manao ady saritaka am-bava. Inona ny karazana leader d'opinion ngeza be mahatonga ny fiainan'ny firenena mivilivily amin'izao ity Facebook ity ohatra? ny fijerena Sy radio enina sy isan-jato ny io dada, radio enina mivantambatana isan-jato io. samihafa, ny radio rehetra Fotsy. sy ny télé rehetra. Ohatra teneniko izany fa manahirana. Miteny izao i misy miteny. Tsara ihany ange raha nasiana mpanao gazetin'ilay at- lazaina fa manohitra ary ilay mametraka an'ilay fanontaniana e. Ary tsy biaisena, hainareo ny dikany hoe biaisena? Karazana hoe baisena ilay izy fa asiana i. Le point sur le i quand on baise. Ataoko Zay hoe no mena mahatonga ny fanontaniana bisou. mivilivily. Any a. Tsy nasi- zay le izy, zay le mampite hividy glace ianah iny. Ririnina ny andro ka atao ahoana moa. Sady tsy mety Satria amin'ity satria le virus ity tadidinao ny tsara zavatra Andriamatoa mangatsiaka. filoha teo aloha fa nisy fotoana hoe goty hono ny hametraka fanontaniana aminy amin'ny zoma hariva. De hoy za hoe eny ara hoa! Eny ara hoa! Nony ora vitsivitsy taty aoriana, Niova. le niova le olona nametraka le fanontaniana. De hozy ahako teo ahako niteny, hainareo koa président talohan'izao. Eo aho niteny hozy aho hoe diso e! Diso raha ohatra ka tsy hiditra front ka hiresaka kivalavala. Ny antony? Madagasikara hoa na totondry ny ampiasaina na vava ny ampiasaina masiaka be ronono no mety. Miala tsiny amle mampiasa le ronono fa eritreretin'ny olona indray ronono indray no tenenina. Masiaka be tambavy ary e. De eo indray de tambavy indray no tenenina. Tambavy tapohan'ny ronono ary e. Ah, ny miratsy manana omby. Ny masiaka be ronono ekeko amin'ny lafiny iray. Fa ny anah le niteniko hoe tokony masiaka mihitsy le tena izy. Fa nefa anie misy zavatra tokony mampieritreritra ihany ry Goty a. Matoa ny matoa ny olona ity tena am-pahatsorana sy am-pitiavana ny tenenako an'ity a, matoa ny ankabeazan'ny olona tsy dia manaraka an'ilay zavatra izay notenenina notenenina dia misy tokony mametraka fanontaniana hoe inona misy zavatra tsy mety ato. Misy Ataoko zavatra hoe tsy ataoko angaha hoe mifandrindra. tsy ampy. Misy tsy misy Ataoko zavatra hoe tsy tsy ampy. Ny antony an, ny fanjakana mahalana no manaiky fa tao anatin'ny serasera nataony dia nisy fotoana izy tsy nazava tsara dia lany fotoana manazava indray. Dia lany fotoana. Tsisy tsiny io nefa satria na i Professeur Macron aza niampanampana ihany anie e. RTJ amin'ny valo maraina. Manantitra ny arahaba ho antsika rehetra mpihaino ny RDJ amin'izao maraina ny faha 11 ny volana mey taona 2020 izao. Ny fotoanan'ny vaovao eto amin'ity onjam-peo ity dia arahantsika mivantana isan'andro ao anatin'ny elanelana adiny roa manomboka izao toy ny mahazatra ihany. Ny hanombohantsika izany ary dia nandray fepetra hentitra ho famerana ny fivezivezen'ny olona ny fanjakana manoloana ny fitombon'ny isan'ireo olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto amin'ny tany sy ny firenena. Izany dia noho ny fifampikasohana efa miitatra amin'ny tanàna hafa toa an'i Moramanga sy Antsirabe. Foana ary tsy manan-kery intsony ireo taratasy fahazoan-dalana manokana nomena hatramin'izay ary io dia nomen'ny CGO na ihany koa ny Ministeran'ny Fitaterana sy ny Fizahantany ary ny Famantarana ny Toetr'andro. Hivoaka ny faritra Analamanga ohatra na hivoaka ny faritra Antsinanana na ihany koa hivoaka ny faritra Matsiatra Ambony. Izany rehetra izany dia manomboka ity andron'ny faha-11 volana mey taona 2020 ity ny mahatonga ireny taratasy efa zaraina taloha ireny tsy hanan-kery intsony. Voarara ary ny fidirana sy ny fivoahana an'ireo faritra ireo ho an'ny daholobe, olon-tsotra mandeha tongotra, fiaran'olon-tsotra na ihany koa moto. Tsy misy vahaolana azo omena eny amin'ireo sakana izay misy ny antsoina hoe sakana ara-pahasalamana fa tsy maintsy arahana. Ny fiara lehibe mitatitra entam-barotra, ny fiara mitondra marary na ihany koa ny razana dia afaka mandeha raha misy ny porofo mazava. Eo amin'ny lafiny hafa antontan'isa dia 481 io no totalin'ny fitiliana ilay antsoina hoe PCR vita hatramin'ny 19 ny volana marsa izao teto Madagasikara. Nahitana olona mitondra ny Covid 19 hatramin'ny 171 izany amin'izao fotoana izao. Olona 104 no efa sitrana teto Madagasikara ary nalefa nody. Ny 67 kosa dia mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly. Raha ampitahaintsika io tarehimarika io amin'ny zavatra mitranga ao Maorisy dia fantatra ary ankehitriny fa ny Maorisiana dia nahavita fitiliana hatrany amin'ny 673 90 ary ny an-dry zareo dia ilay antsoina hoe PCR no natao tamin'ny 2001. Ao anatin'izany dia nahitana olona mitondra ny tsimokaretina Covid 19 miisa hatrany amin'ny 332 tao Maorisy. 12 andro misesy izao dia tsy nahitana intsony tranga vaovao ao Maorisy ao ary roa sisa no marary tsaboina. Ny namoy ny aina kosa anefa tao Maorisy raha ampitahaina amin'ny teto Madagasikara dia nahatratra hatrany amin'ny 10 ry zareo ary izay no maha samihafa kely ny teto Madagasikara sy ny tany Maorisy. Zavatra hafa kosa no anohizantsika azy dia ny momba ilay antsoina hoe centre immatriculateur ho an'Antananarivo izany izay manana ny foibeny etsy amin'ny faritany etsy Ambohidahy etsy. Betsaka ny mpanjifa ankehitriny no mitaraina fa tavela ao anatin'izany birao izany ny permis vaovao na ihany koa permis navaozina ary misy ihany koa ny atao hoe carte grise, ny carte violette taraiky na tsy afaka mivoaka ao anatin'izany birao izany. Nanaitra ny ministeran'ny atitany ny mpanjifa, izany hoe ireo manan-draharaha eo amin'ity hoe sim na ny centre immatriculateur an'Antananarivo ity ny amin'ny hoe mba jereo mivantana ary tokony hanome vahaolana malakilaky ny tompon'andraikitra ao anatin'izany rehetra izany. Fa taorian'ny nifampiresahana teo amin'ny Président-n'ny Repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina sy ny Président-n'ny Repoblika Tchadiana Idriss Déby dia tambavy manasitrana miisa hatrany amin'ny 600 sy tambavy fiarovana miisa 600 no natolotry ny firenena malagasy ho an'ny firenena Tchadiana. Tonga naka izany teny amin'ny seranam-piaramanidina teny amin'ny Bani Ivato ny delegasiona notarihan'ny Dokotera Abdoulaye Adam Djerou izay mpanolotsaina. fanampiana ara-pahasalamana ho an'ny Président ny Repoblika any Tchad. Ary farany ary dia izay no hamaranantsika ny fotoana amin'ity andiany amin'ny valo ity fa rehefa avy eo tsika miverina eo ihany rehefa tonga ny amin'ny folo dia tokantrano tena marefo miisa hatrany amin'ny 420 izany no voakasika mivantana amin'ny fihibohana ao Toamasina ao no azo fanampiana ao anatin'ilay hoe tosika fameno avy amin'ny fitondram-panjakana. Nisy ihany koa ny fanoloran'ny Président ny Repoblika tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny hopitaly Manara-penitra Morafeno tao Toamasina ny prime ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ao amin'izay toerana izay. Faranantsika ny vaovao amin'ny folo indray ny fotoanantsika manaraka mivantana hatrany eto amin'ny onjam-peo RDJ. Rivotra! Ao, ha, ao ah. Aoka. Ah, le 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 fiatrehana an'izay satria fiatrehana aretina. Raha mijery télé tsika ho an'ny mpijery télé zany, tamin'izao nanam-potoana jerena télé mihitsy a. Tao anatin'ny roa volana sy tapany, telo volana, à la une, izany hoe vao mipoitra ny sarin'ny mpanentana amin'ny télé dia coronavirus. Vao mipoitra ny générique, coronavirus. Ny matoan-dahatsoratra, coronavirus. Nefa misy lafiny nahatonga an'ilay izy ho voajery foana. Fiandrasana ny vaovao, ny fihetsika, ny resaka, sy ny sisa. Ny zavatra tsy ampy tamin'ny antsika, tsapako mihitsy aloha, hoe tsy voaomana tsara hiakatra amin'ny serasera télé ohatra ny tena manam-pahaizana na tsy nasaina niakatra amin'ny resaka fanazavana zany. Dia samy manazava ny tsirairay. Ny fanazavan'ny tsirairay nefa manao hoe relais na mampita an'ilay zavatra resahan'ny hafa. Dia miresaka momba ny hoe ity aretina dia miditra ny aretina ohatry ny ahoana ilay aretina dia ny fifindran'ilay aretina ohatry ny ahoana dia hoe misy avy any am-bava, misy avy any amin'ny orona dia misy afaka miditra amin'ny maso ilay aretina. Dia fanontaniana izao ny anà, fanontaniana iray tsotra kely izany, raha mitomany izany ilay olona anankiray ka alainao am- vendrana be ny ataoko a, alainao amin'ny fanondro ny ranomasony satria tianao ilay olona aza tomany a, aza mitomany dia orohanao ilay olona eo amin'ny masony satria olona tianao fa nefa misy an'ilay aretina, ohatra na dia efa manao cache-bouche ary satria tsisy cache-maso a. Satria miditra amin'ny maso ny aretina, miditra izy fa mivoaka ve izy? Zay zao mety efa nisy nametraka izany fa mety tsy mbola mipetraka. Ny ny taingelo rehefa misikotra ao zany dia hita ilay izy hoe misy. Ah, iny dia mazava ho azy zany fa ny lelo zany an, raha mivoaka avy eo amin'ny orona ilay izy dia misy. Ny ORL nefa fantatsika tsara fa sofina, maso, orona. Raha mitroka zavatra ianao miratsiratsy avy eo amin'ny orona na mampiditra an'ilay fanasana maso ireny ianao dia mahay mangidy any an-tenda. Ka alefa ry ry corona anie ka danger be izy raha andeha ela kely trano e. Mitaitsofina ve zany? Aa, tsy miditra any amin'ny sofina izy satria ny sofina tsy mankany amin'ny sofina tsy mankany amin'ny poumon. Miverina amin'le Ny sofina tsy mankany amin'ny avokavoka zany e. Ny De le izy tokoa ve moa Fa le mankany amin'le orona ndraiky le tananao mankany amin'ny orona le problème fa tsy hoe le avy any amin'ny orona le mivoaka e. Le tananao le mandehandeha aty Raha dia tafiditra ianao nefa anaty orona. misikotra orona. Eo ary Le tanana dia izao ary. vezivezy le olona. Henoy Le ny tanana filazako vezivezy. azy. Henoy. Sokirina Henoy. ao anaty orona ange rehefa atao anie le test e. Ahan. Ka satria hoe nisy niditra tany aminao ve dia tavela eo izy. Mijanona ao amin'ny- mijanona ao anelanelana eo izy. Oka- Mijanona ato oka anelanelana. ametraka- Eh, efa oka hita sary ametraka ange izao, efa ahiahy hita hoe- sary. Eto izy no mijanona. Ny tiako Eto, tenenina, eto. tiako Jereo tenenina ny hoe tenen'i RDJ. raha tany am-bava fotsiny izy niditra, Henoy daholo ny fanontanian'ny mpanao fataperana. Ah, ah. Raha tany am-bava daholo le niditra fotsiny, ka raha misikotra orona zany le fisokirana orona, le zay niditra vao haingana ve zany ny azon'le coton-tige kely? Sa hoe nisy Le nakany? mijanona ao, Tsisy izy, nakany. izy mijanona andro vitsivitsy ao anatiny ao. Inona ataony eo? Ny taingeny, raha monina tsy any. Maka hanina izy ka, maka Zany, fanana. maka fanana. Maka fanana izy. Tonga dia alatako izy izy rehefa avy eo. Zany hoe ny olona voasikotr'orona zany raha ohatra hoe telo andro aorianan'ny fisikiran'orona ka nandeha nisikotra ho vavan'olona Ary- hafa sy ary- ohatr'izay izay. ah, Ah, noho izany, ny ranomaso mivoaka zany an, tsisy ahiahy iny. Tsisy tsisy ahiahy iny. Eny e, le tsisy ahiahy koa anie sarotra ny miteny hoe tsisy ahiahy Ka ny satria ranomaso tsy inona, tsy satria na mipitika. na na aiza na aiza Za tsy manko izy mitomany ity be raha ny loatra. fahalalana azy an, Mhm. na ry professeur Rabiby ary anie nisy zavatra tsy hainy ihany dia avy eo nahitsiny e. Nahitsy. Dia za zany anisan'ny mbola miteny hoe ny hoe ny fomba hitandremana ao anatin'ny fiainana aorianan'ny ataoko hoe aorianan'ny androany sy ny hatramin'izay hakana lesona fiarahamonina satria jereo tsara ny geste barrière sy distanciation sociale mena ny fatin'ilay olombelona marina mafy. Tena mampalelo Ka le izy tsy maintsy atao fa nga moa de tena hoe an- ny le professeur zay fanazavana fanazavana an'le izy teo mantsy ny Le professeur. tout est permis foana Ah. ozy fiteny fa tsy miteny akory hoe ratsy sy tsy mety zany. Fa tsy maintsy mametraka foana tsika misy zavatra tsy eritreretintsika mihitsy any amin'ny faladia any fa tandremo a. Ka le faladia mihitsy zany mihitsy ka. Zany mihitsy le izy ka. Zay no mahatonga an'ilay Anaty rehefa kiraro no tiako tenenina. rehefa miditra ao an-trano de le Ny froma hono a vao mainka mahabetsaka. Ny froma hono zany. Fofokelika hono dangereux. Eny a, de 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 avy eo am'izay le hoe rehefa mandalo izy zany mandalo eo ambany dia a, de ohatra hoe miankavanana mankany amin'ny poumon, de miankavia mankany amin'ny vavony. Iza miteny anazy hoe mivilia? Mandalo a, rivotra, rivotra a. Io zay no mahatonga an'le mahatonga ny hoe Fanontanian'ny mpanao fatapera foana ilay izy nitenenako azy. Satria ilay mpanao fatapera manendy izy sady manoka-bava, de setroka ny anazy no trohany eo zany. Fatin'ny lala hozy fa io io miaina tsotra io olona io a, io le mila masiaka be ronono teneniko a, fa io tsy manao kaso-bosy mihitsy io a. Io a mipetraka anaty Satria izy trano azon'ny misy olona hafanana valo izy foana. miara-mipetraka ao a. Fa izy eo amin'le fatapera eo a, de le setroky le zavatra endasina sy le setroky le fatapera ny azy a no ivoany. Fa izy no mametraka an'izay fanontaniana Ka izay zany amiko. ka De zany zaho a hono tsy ka mahavaly zany satria tsisy hono aty. hoe hono hoe le ny zany mahatonga le manao hevoka satria mafana le zavatra mitsofoka any anatin'ny vatana, ny orona sy ny vava de Ary iny raha sakafo mamono mafana? anazy. Ka eo Zay aloha Sakafo ataovy mafana mafana foana. koa. Zay nge le Aiza glace zany? nao tamin'ny Larissa teo le tsy nety e. Evokasianina. Mba mitady mampime koa fa ela tsy teto. Le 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 zavatra glacé zany le hoe fadiana raha vao raha vao miparitaka be le aretina. Ny zavatra mangatsiaka mitazona anazy ao anatin'ny vatana. Ny de zay ny loza am'le hoe rehefa mangatsiaka ny andro. Le tamin'ny zavatra hitako tamin'ny fahitalavitra nazavain'ilay professeur tamin'izany, vazaha io a, de hoy izy hoe rehefa mangatsiaka be ny andro, mangatsiaka be dia maharitra adiny telo izy mihantona eny amin'ny rivotra. Raha misy olona mihevoka zany, na mihevina zany na mikohaka de somary mihantona eo izy elaela. Fa raha ohatra mafana ny andro de tsy mihantona mihitsy izy fa milatsaka amin'ny tany. De zay no maha loza be an'ity manomboka hangatsiaka ity. Satria mihantona izy de mipetaka eny aminao zany izy raha ohatra ianao mandalo. Zay Zay hoe zay no maharatsy azy. vary sy ny sisa. Eo manko le le hoe fanontanian'ny mpanao fatapera ihany de raha fa mamaly moa ry zareo zany mety ohatra zany e. Mandeha zany ahako. Fa le coronavirus io misy izy ray ray izy rery ao mampalahelo kely makamo makamo mantsy e laingo tsisy mampalahelo kely zany teo nafatinao anao coronavirus mafatinao anao hitsahako ray ny tafiditra eto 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 andavakoroko ray ray izy tsy manambady efa maty vady Izy no niteraka ho azy. Manano tena izy rery inona ny atao Ah, tena fanontaniana farak'izay tsotra sy tsisy dikany zany. Mety hoe Sa inona tsisy zavatra ray tany zareo aloha, a? nisy zavatra tsara tany aloha anie, alohan'izy tonga Fa tao, vraky inona zavatra foana. niainany? Ah, ohatra zany, sikotra ny lavakory ny olona voa. Ohatra hoa. Na hoe mipetraka ambonina zavatra nisy. De iny le ratsan-tanako iny a, 1470 izy ny teo. Any. Fa Namay be ny andro de traboina fa misy ray mafy filoha-taina alika ny zilona tavela teo izy ray. De iny am- iny amizay izy iny amizay izy hitanareo le fomba fivoarana zay ozy ozy le ao anatin'le pub miteny hoe ray izy mamoaka telo, telo mamoaka sivy, sivy izy mamoaka 12 rehefa le fifindrany avy amina olona io. Fa rehefa ao anatin'ny vatan'olombelona izy ray manano tena izy ve raha mipetraka ao anaty lavakorona mafana tsara sady be taindelo Lasa firy amby roapolo izy afaka adiny firy. Lasa Ah, kabetsaka. io zany le tany Satria amin'ny science e. mitôzy, mikôzy ny anaovany zany ny Ah, ataony. le manao le fitomboana izy a, Mikôzy. arakaraky ny toerana sy ny faritra misy azy. Ah, De zao. eo no Miteratena. Miteratena izy. Le ao anaty vatana, Raha tsy mifanena miteratena ka. raha mifanena amin'ny spermatozoïde izy. Tsy mite- i- Ah, tsy zao. Fanontaniana. Misy multiplication Ty le valany. valany. Mety lasa natora. Miditra miditra ao anaty sely izy, ao anaty sely, ao Ao anaty anaty sely cellule izy no afaka mitombo. ribosome zay. De iny ribosome Azo iny tenena le la le ribosome biazy. mampanatono hena aloha fa Zay. Satria le ribosome sarotsarotra ny karazana manazava azy de kena ve zao ribosome nareo zao izy? Ma Zany karazana zavatra hoe madinika mitovy ao aminy. anatin'le cellule any izy de mitombo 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 de mahazo aina izy rehefa avy eo de iny mahatonga azy mora miparitaka rehefa avy Mitôzy eo. moa. Ah, satria raha Mitôzy. tadidintsika hoa Ny mitôzy tompoko ny a dia mahatonga ny- miteratena zany le izy. Rehefa mahazo sakafo mety aminy ka izy boribory anankiray mitovy amin'ny tanatana manga iny, lasa roa. Ohatra. De le roa reny indray lasa dimy, ry zareo moa zany tsisy hoe lahy sy vavy fa Satria vazivazy le mahazo teo a. an'ilay toerana sy Hafanana hafanana sy ahafahany mitombo, ahafahany mivelatra, dia izay no mahatonga azy mora miparitaka be dia be io. Satria raha ny tantara anie raha tadidintsika le le efa efa noresahana teto ihany le izy fa zao moa zany mba averimberina ihany satria mba eo eo daholo tsika, hoe nahatonga ny fitombon'ny fiparitany tany Lafrantsa sy tany Italia ny tany Espaina anie ka lalao baolina kitra e! Tamin'ny anatin'ny lalao lalao baolina kitra anankiray no tena niparitany betsaka indrindra no Mpijery nahatonga tamin'ny ny ny mpijery. mpijery satria mety misy olona Champions iray League voa indray tao. asianareo. An? Champions League indray Ah, asianareo. tamin'ny Champions League mihitsy ilay izy. Fitiavanareo baolina kitra inona? Zay aloha tsy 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 za aloha de tia Champions League fa tsy de Ay, zay loatra. ay, Dortmund Paris Saint-Germain ndray koa oe. Ah, ay. Tsy ah ka. Ay, Ah, ka i ka. Di Maria tery ambony nefa izy siroko paozipaozy ny Ah, fitify. de teo zany niparitahana izy, zany nahatonga ny tany Italie be dia be io, zany no nahatonga ny tany tany Espagne. Hitanay iny taratasy kely iny aloha e. Io zany no antony nahatonga Hoe hoe sao ny de mijery famparitahana resaka coronavirus ity tany ivelany tany. Eo zany eto amintsika zany hitako maivamaivana ihany aloha fiparitahana eto amintsika e. Maivamaivana. Ah, ah, ah. Fantatra. De ahoana ty ty zafolona mandalo ato amiko ty foana ty zafolona ty izy Asehoy anay raha le taratasy teo aloha fa sao de taratasy maninona iny e? Iny iny Ah, taratasy. taratasy iny e. MP, MP. MP iny. MP iny. Andraso ary aloha e. I Barona andraso aloha fa hanamafy an'izay aho. Manamafy fotsiny ohatr'izao fa tsy hoe akory hoe tena any. Fa miarahaba antsika rehetra eto Mahajanga ihany koa amin'izao fotoana izao satria dia betsaka no mahafantatra ny fandehanan'ny rivotra eto Mahajanga. Fa i Mahajanga tompoko amin'izao fotoana izao dia misy problème kely momba an'ireo mpivarotra amoron-dalana. Dia nifanesy tao anatin'ny roa andro misy problème mihitsy e, satria voaroaka eo amin'ny toerana amoron-dalana ein, voaroaka teo amin'ny toerana ivarotana ireo olona ireo an, dia ny mpivarotra anana aloha talohan'ity faran'ny herinandro ity dia nankeny amin'ny mairie an'i Mahajanga dia teo zareo namelatra entana. Dia nitohy indray izy io an, dia ireo ilay mpivarotra fy na ny trondro izany no tonga teo fa na mofo na leretsy an. Tsy fantatra intsony an, na ahoana na ahoana teo amin'ny devant-n'ny mairie teto Mahajanga teto an, dia izay Mairie ka, mairie, lapan'ny tanàna e. Dia eo zany ny hanairana ny mpitondra fanjakana satria tsika heno eto Mahajanga hoe alamino le mpivarotra amoron-dalana raha ohatra ka azo atao satria hiakatra lava eo le olona dia manahirana. Ahoana tompoko? Antanio le mpivarotra ondry quel est le petit petit grenouille? Ah, za tsy miresaka grenouille Ragoty a. Tena tena menatr'olona aho amin'ilay resaka grenouille. Tena tena fona tompoko fa Grenouille ny filaza. Mazy iny, mazy iny. Gebageba. Zay zay Tena tosy misy tosy. karazan'olona mampiomehy. Fa le hoe le resaka virus-na corona teo a, tiako ihany manamafy a, fa raha tsy mahazo cellule ry zareo dia maty eo amin'ny toerana hijanonany eo. Ny hoe maty, ny hoe maty aloha tsy izay ilay izy fa hoe potika ry zareo. Ny hoe maty tsy dia fampiasa loatra eo amin'ilay resaka coronavirus ity fa ny hoe potika ho azy eo izy izany ary ny tena mahapotika azy dia hafanana. Manokony a, tena mahafinaritra manazava azy amin'ilay olona hahatsapany hoe inona le ry zareo samy ry zareo izany mifankahazo tsara. Eh, zay aloha. Sao dia mety Mifankahazo zareo a. Voalavo Hitako tsara zao a. Samborina ny ray a. Dia tsofohana voatsakay ny boboliviny a. Any aoriana. Avela, dia avela. Hoaniny ny voalavo fa saingy hoaniny koa ny bibilava. Hoaniny koa ny Ohatra saka, alika, inona, hoaniny daholo. Fa ry zareo samy zareo zany a, milamina izy. Fa tezitra be izany dia hoaniny namany. Ah, de rehefa de rehefa tonga ao tonga ao tonga ao anavokavoka amizay izy ohatra zany hoe eo Antsiafabositra. Eo izy. Efa vonona Majunga io a. Majunga amin'io zany tsy nay be sy tsy nay kely satria rehefa tonga any koa izy mihinam fatiny e. Aha. Zay ka, Rehefa tena mihinam fatiny. Rehefa ry akaiky ny lavadrano ry izy mihinam fatiny a. Ah, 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 mihinam fatiny. Rehefa tsy mahita cellule izy zany de very maina ohatran'ny Misy eto cellule mifana ange ao ohatran'ny anaty Ka Sady ny ny acide no ny acide gastrique mamono anazy. Zay, zay tenin'i Eric zay. Zany fa le fandomana anaty tena maraina. Misy acide ao anaty vavony. Fandomana Zay anaty no- tena maraina. Le mandona le Zany no mandevona tonga le tsy gasy maty io anie satria misy acide gastrique ao. Misy Gasy, gasy ao ambadika ao. Tena Saika tena zay le nahazo, saika, fivoaran'le izy zay saika manko a. na- Tiako andehanana kely mankaty amin'ny fanantenana zay mety apetraka le izy fa saingy fanontaniana ny apetraka sady fanantenana. Ny fitsapana natao ahitana ny isan'ny marary eto Madagasikara raha manao extrapolation ho anareo mpanendy mofo, ny extrapolation dia alefa aminaniana ny zavatra tsy voatsapa ny zavatra notsapaina. Raha mitsapa nonom-behivavy anankiray ianao dia fantatrao fa misy ilany eo. Azonareo zao? Afa-tsy tokanono. Ha? Afa-tsy Afa-tsy tokanono. tokanono. Dia rehefa ohatra manao test tsika amina olona 1000, satria Madagasikara niaraka tamin'ny Rabetsitota nahay an'izany fanisam-bahoaka sy fitsapana, dia io zany raha 10 ny ao a, dia afaka mieritreritra tsika amina toerana niodikodinan'ny tsarovy fa fiodikodinana, misy an'izay koa. Raha manao ny extrapolation zany tsika raha ohatra 100 ny marary, manerana an'i Madagasikara zany am-pahatsorana no tokony hieritreretantsika fa tokony misy 1000 marary. Eritreritra zany a. Eritreritra zany satria satria fiomanana am'izay ny tiako tenenina am'izay lafin'izay. Sao tsika mieritreritra fa any amin'ny tsy nanaovana fitsapana misy dia tsy misy. Misy. Fa izao, le vatan-gasy ve mba efa nitenenina sa tsy marina ny eritreritra hoe efa mahay miady, matoa i Afrika n'inon'inona ho lazaintsika sy ny Eoropeanina tsy mitovy ny réactivité am'le izy satria isika efa Zay ange Goty marina e, fa ny olana fotsiny zay mahatonga anà le miteny hoe aza matoky tena be. Ankatsika tsy Ah, aza miteny matoky zay. tena Eo eo indrindra tsy le tsy elà no le miteny an'izany ka, ah, le le fa ny eritreritra malagasy mihitsy, ohatran'ny hoe matoky tena be vava hozy izy ka mitelina voanina coco mba tsy hitenenako an'le tena izy a, a, mba tsy hitenenako an'le tena Za tsy tena izy. manaiky fa tsy Ny malagasy. le le izy a, itsika ohatran'ny hoe lasa ma- ma- lasa matoky an'izay, nefany a le zavatra le tenako hoe zaho le mampitahotra foana aloha fa tena ilako tsiny. Fa- Le- fanontaniako le am'le tenin'i matoky Goty teo a, an'izay. vetivety Fanontaniako fotsiny le ka, matoky- vetivety ah. fotsiny Goty, le tenin'i Goty teo ange le te- le ampiako e, hoe vao vao 4000 ange io natao io e, vao 4000 le natao an'le test e, no nahitana firy e, fa raha ohatra ampitomboina am'le filazanao azy teo hoe hoe raha manao jery alavitra kokoa de hitanao zany hoe raha ampitombo roa fotsiny io e, nefa le atao hoe tsy kajy hono le izy, exponentiel moa maninona? Ka zay manko mahatonga le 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 izy zany hoe zao ary zao no tokony hanomanana an'zany rehetra zany, zao zao de efa jerena daholo ny anticipation hoy ny teny vahiny hoe inona zavatra hitranga afaka iray volana, ny afaka 2 volana, ny afaka herintaona, ny afaka 2 taona satria raha tsy miomana dieny zao isika de isika ihany ny inona ny tady kirarony eto mahakasika an'le izy satria raha mijery an'le hoe fahasalamana fotsiny le test fotsiny ny tsy fahampiana test satria be dia be koa ny tsy fahafantarana hoe firy marina Tsy fahampiana no tay atao ahoana? test test 4000 le tenenina. 4000 le natao test tsy ampy ireo mbola ampiana. Veste. 481 izao no test vita teto Madagasikara raha nanomboka nanao test isika ny 19 ny volana marsa Iza taona izy ireo? 2020. Iza izy ireo? Vitsy izany. An-tsitrapo ve izy ireo? Ah, ah, olona ahiahiana zany e, olona ahiahiana zany de hoe Ahiahiana aleo tsy atao, aleo tsy atao. Tsongaina any amin'ny kovetan'ny ahiahy sa Ka, ahiahiana? De misy Valio fa- karazana Ah, za tsy afaka mamaly Goty a. Fa Misy misy raha fa misy Eh, afaka ihany koa avy eny. mpanao fitapera manko a. Eny hoe. Eh, eny hoa e. Io le itsiriritako ny plateau télévision ny any Allemagne sy ny any Frantsa satria ireo ny hitako. Ny azy hafa ko. Ny azy tena farafahakeliny efatra isaky ny mandeha vaovao a, ny olona afaka mamaly eo no eo ka manao karazana recoupement ahatonga ny any an-tsain'ny olona tsy hifamaofao. Ampahatsorana ny itenenantsika ange fa mifamaofao ange ny any an-tsain'ny olona. Raha misy olona anankiray ange zany ery Anjezika, eny hoe, na tena mahita sanatrian'izany, mahita olona marary sy kofona sy tsy afa-miaina ange io, mbola hiteny izy hoe tsy azoko e. Ary izy mbola hiteny hoe sahirana aho mijery an'izy ity ary sahirana aho hijery ny zavatra ho ataoko e. Zay le mahatonga le fanontaniana bête zay nivaliana tamina eso matetika ary zay ny tsy iombonako hevitra mihitsy manabedy ny olona mbola tsy miditra an-trano amin'izao. Ka ka ny Satria na fanontaniana izy tsy hanaraka ny teny izay miteny na izy tsisy hevitra e. De eo amin'izay zany le mesure d'accompagnement hafa ankoatran'ny hoe tsy maintsy sarom-bava sy ny sisa. Sarom-bava zany inona 100% avy hatrany a, no tonga de manao kasibosy a. Isika Malagasy no hahavita hanao kasibosy haingana kokoa noho ny vazaha raha ny marina. Le le izy sarom-bava fa tsy sarom-bavy a. Sarom-bava. Fa fanampim-baovao ihany no omeko antsika zany satria ny fahatelo ambin'ny folo ny volana mey izao dia misy ny zavatra nihaonana nihaonana tamin'ireo laboratoara anankiroa dia ilay eny Ankatso sy ny ery Ambatofotsikely ary ny Confrontation! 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 Eh, ka ny 13 ny volana mey izao zany. Misy Ah, doublon. Thierry a! Oka kosa e, Ay dia ho hitantsika zany io a amin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana mey. Ny idiran'ny primature amin'io dia izao. Anina tsy tsoron'ny lary baronina hoe mpanao baolina eo amintsika eo Raha izy a. Thierry sady mpanao fantatrao mpanao baolina, ny goal ny place ao anatin'ny ao anatin'ny Izy tsy attaquant le ry a. Ah, tohizo Rambelo. Ah, dia Rafaty Rambelo. Ka le ka le izy anie zao e. Sao dia afangarontsika le adidin'ny laboratoire amin'le mikaroka an'le olona le hoe plus na moins. Dia ny adidin'ny administration izay tantaniny eny anivon'ny primature. Ny primature zany dia manery an'ireo olona nanao ny fanadihadiana tamin'ny alalan'ny fitsirihana ny hoe inona ny antony nahatonga an'ireto zavatra ireto niakatra be ary inona ny antony. Administration zany resahana izany fa rehefa avy eo dia ny CCO ihany no mamoaka an'izay. Ny problème kely le tamin'le teo aloha teo, ny CCO 35 ny OMS dia 67. Dia hitantsika eo izany ny tohin'izy io amin'ny alarobia ho avy izao fa dia manentana ny olom-pirenena rehetra ho tony tsara fa ny fiakaran'ny antontan'isa nampiova toe-tsain'ny olona. Nampiova ny toe-tsain'ny olona. Ary izay nge izao io mahatonga an'i Goty miteny hoe ny geste barrière tsara indrindra dia mijanona any an-trano e. Ary dia porofoko aminareo rehetra mihitsy fa tao anatin'izay valo Barera-n'Isotry e. Fa le teny le tenin'i Goty teo ihany koa dia tiako mba tenenin'i izy ity le mikasika ety mena ity e, i Rainibozy. Very hatramin'ny anarana very hatramin'ny anaranareo rangahy ty a. Le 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 tenenin'i Goty teo dia hoe fanontaniana somary bibibiby le ataony na ka io a fanontaniana ataony ataon'ny grenouille. Dia mba miteny an'i Rainibozy aho hoe ataovy ny fihaonana grenouille azafady tompoko ato anatin'ny classe. Grenouille an'Itaosy a, grenouille an'Itaosy a. Grenouille an'Itaosy a. Ah, Avy efa any Ambohimamory zany. Efa plus efa plus de même kosa zany. Avy any Ambohimamory zany fiainana grenouille zany. Ambohimamory, Ambohimamory zany. Ambohimamory tsy taitra akory e. Ka reny fanontaniana madinika, reny fanontaniana madinidinika eritreretintsika hoe bête na tsisy dikany, na fanontaniam-boalavo, na fanontaniana ampondra na grenouille, ataovy ataovy ny ny fanadihadiana sy ny fanazavana an'ireny fa ohatran'ireny hoa ny olom-pirenena malagasy. Telo taona sy tapany ihany ireo olom-pirenena malagasy ireo no tany an-tsekoly. Dia mba midina mba ambany rehefa manazava an'ireny zavatra rehetrarehetra ireny ho fantatry ny olona. Aza maika fotsiny miteny hoe ah. Fofona ny henoko. Za ny dina mba tsy haiko le micro ke ty ambony ery. Mbola Ampiana. Mahazo mandeha mahazo mandeha mankany anaty tômôbila ve zay ry Baronne? Eto la clé, eto la clé. Iombona-kevitra amin'izay mitovy hevitra. Izay efa nandefa ny hevitra dia hamafisina. Ny relais de communication tsy maintsy miala ny télé sy ny radio sy ny facebook sy ny gazety izay vao tena tonga any amin'ny vahoaka tsotra ny relais de communication. Izany hoe ny serasera miampita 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 tsy maintsy vava mankao amin'ny sofina, mitandrina tsara, izay vao mazava sy fantatra io. Satria hoa mijereva ny vaovao momba ny any Pérou, mijereva ny vaovao momba ny any Inde, dia tantarao an'ilay olona rehefa avy eo, na manaova écran ngeza be amina toerana Fa aza anankiray. manabotsina ary aza mandatsaka. Hainareo ilay écran ngeza be amina toerana anankiray satria mivoaka ara ny olona amin'ny maraina ka. Dia asio écran eny amin'ny arabe mampiseho ny zavatra mitranga hafa mijorojoro ny olona ohatran'ny fijerena amin'ny gazety. Fa le fahazarana le mijoro anie ry reto tena zao anie ny fandehany tena natokana ny resaka vava sy taim-bava sy anona teo e. Raha tsy miteny mihitsy ny olona ary raha eny am-pivarotra maninona raha manandrana mampiasa solaitra manoratra sy ny sisa rehefa tena tsy miteny ny olona anankiray miampy kasibosy an! Tsy miteny hoa miampy kasibosy tanana moa eo ihany an! Ny tanana eo ihany an! Tanana mahay miteny. Misy fanazarana tsy ampy zany amle aza mangarom-bo mangarona orona. Io io Baronne mipetraha tsara. Mahatonga le mitsoda aminareo tsisy. Ah, de rehefa zay le atao hoe geste barrière manko manjary sao de mankany an'le masque foana le izy. Fa rehefa ohatra hoa zany nge mahatonga anamba ny ady mafy ho an'ny fiangonana. Zany mahatonga ny ady mafy ho an'ny cabaret. Ny kategoriana olona miaina ny zavatra tahaka an'izany dia misy mpitarika izy eo izay mahay manazava tsara. Izay mbola lasa lavitra amin'ny fitandremana izy tompoko anareo izay te hiady amiko amin'ny momba an'izany resaka atao izany noho ny olona tsotra noho ny fiainana avela miaina maraina normal ara-piarahamonina ara-piarahamonina. Ahoana moa no tsy eritreretana hoe ilay filaharan'olona tsy mahatandrina maraina atoandro sy ny sisa no mamindra kokoa kosa noho ny fety anankiray atao amin'ny après midi ka izahay artiste hiteny hoe tandremo! Ahoana ny anaovana vava moa satria any le vava le teneniko amin'ny leader d'opinion teo a. Nahazo vava anie ny fiangonana e. Nahazo vava anie ny programme nataon'ny pasiteranay e. Vava mihitsy no teneniko fa tsy fitandremana. Nahazo vava anie ny ny artiste e. Zay mba ni-proposer zao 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 e. Ny valiny moa avy any amin'ny matanjaka sy ny mpanapa-kevitra tsy nisy moa zany a, fa de hoe noriazon-damosiko kely aloha le izy satria na ny producteur sy ny organisateur ary efa namono taratasy misokatra ngeza be mihitsy. Raha misy olona azo ampiasaina sady afaka miasa no afaka mitandrina no afaka mampita tompoko a, anisan'ny tokony ho raisina ho namana ny skoto, ny fiangonana. Fiangonana araka izay fomba andraisana azy tsy fantako. Ery ampitanay eo Faralaza eo Ambohinambo zao a, omaly a, misy fiangonana tsy fantatro mihitsy izay fiaviany sy ny ahoana, tsy fantatra ny ao anatiny ao a, nojerena ve zany ireny? Avela ve zany ireny? Fa ny olona hitam-poko hitam-pirenena milaza fa 50 ny hiditra ao anatin'ilay toerana ary misy elanelana 2 metatra. Eo eo zany ny fetran'ny efficacité-n'ny Personnalisé Anosy hatramin'ity. anareo. Ny efficacité izay fepetra raisina. Personnalisé ity le micro. Ny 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 atao hoe efficacité sy ny fiantraikan'ny Manao fihetsika ahoana? izay atao a. Araka ilay lazaiko izay a. Dia misy Honorat Rahaba kategorian'olona na Francis. misy ampahan'olona efa tokony hatokisan'ny mpiserasera sy ny mpanapa-kevitra fa mahavita mitandrina izy. Zay nge mba malahelo ihany raha ohatra ka hoe mitandrina kanefa voafetra ara-piarahamonina nefa misy ampahan'olona avelan'ny fanjakana mandeha satria hoe zay. Ny fanjakana kosa aloha hitako hoe nitodika loatra tany amin'ny olona sahirana indrindra e. Ekeko zay sady tsara. Zay no azony natao. Fa fa olana amiko ny tsy fahenoana ny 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 sahirana tonontonony. ny organisme Raha samihafa tanteraka itambaran'ny tokoa zay orinasa. a. Hitanareo Fivmpama, ny SMM, ny ah, hitanareo? Ny fikambanan'ny orinasa tsy miankina avo lenta rehetra izay misy zavatra tsy mety mitranga nefa mampiodina sy mampiditra vola ao amin'ny fanjakana. Anosy anosy ianareo. Lasa aloha mba hijery an'ilay Ohatra zavatra maheno le feo avy hita ao any anaty ivelany écran. aho. Inona raha jereko ato? Faly miarahaba antsika rehetra rehetra aloha zany, miarahaba anareo mpijery any ambadika any dia miarahaba antsika ato anatiny ato fa tena voaraiko tsara mihitsy le hoe ity le lien idirana, makamy be le lien. Mampalahelo e. Ity le lien idirana ao ao anatin'le mivantana hiditra eto a, fa niezaka niditra ihany aho avy any an-dalana any a, niezaka ihany aho niditra, tsy fantatro na le telephone-ko no manondrana na ny réseau no manondrana fa Somary misy miandry kely. misy zavatra accepter-na kely zay le izy de na-accepter-ko de na-accepter-ko de na-accepter-ko de de avy eo tsy nety le Miandry izy. kely ka, miandry kely, miandry Efa kely. niandry be mihitsy ny ahy e. Ia. Efa ho efa ho 30 minitra ny nialako avy any an-trano hatraty. Zany hoe ialana tsiny Tsy amin'ny mety fahatarana fa tafiditra mihitsy tena ianao. Ah, ny fanahy amin'ny niko le izy. ny ny saika hiditra izay nataon'i Francis izay fa ho an'ny mpijery Saika hiditra ka. ny mpijery tsotra Ah, moa saika zany. ho jerena ako fa tsy Ah. saika hijery. Ahoana tsara Ay. ve zany? No Za jerena aloha io zany. azavaina kely e. Za zany tokoa hoe mba Mahay- ino koa aty anaty embouteillage aty Ankadimbahoaka aty ary aty Andrefan'Ambohijanahary. Te-hiteny Rambelo. Ay. Rambelo. Ay. Azafady, Te- azafady, Rambelo. ah, sady miarahaba an'i Francis aho, miarahaba an'i Honorat. Fa izao, le, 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 le ataon'i Francis zay zany an, te hanao ohatr'izao ataoko izao. Fa ny Ka te hanao olona, mihitsy aho. Ahoana? Tsy ah, mety ny fa, anao. ah, tsy mety iny fa mbola mila maketsy anany etsy. Ay, fa le, fa Ohatran'izao le ve? olona tsotra. Ah, Audio hita. ah, audio. Ah, te hanao Ah, ohatr'izao izy. Le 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 lien nge maka moa le miteny le lien foana e. Le lien nge Ah, efa ataovy le efa nomena anako e. Ity ny lien Eny hoa. idiranao. Ananako le Ah, lien tafiditra. eh. Fa misy Ohatra manao mangataka an'le acceptena foana, acceptena foana. Eny e, fa rehefa avy eo fampianarantsika iny. Fa ny olona mpihaino antsika sy ny mpijery antsika dia tsy mila an'izany. Fa tonga dia mankeo amin'ilay hoe fandaharana rivotra dia tonga dia en live. Ah, dia milay be koa le teny hoe en live a. Ah, en live a, eo le izy a, jeren'ny olona rehetra. Zay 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 le fanamarihana kely fanamarihana kely ataoko. Fanamarihana kely faharoa ao anatin'le zavatra mitranga zany dia ity. Isika olona rehetra afaka manao commentaire eo. Mijery an'izy eo dia manao commentaire. Soratra io, soratra io fa tsy teny a. Soratra, soratra. Zay firaketana fa tsy hita tsara. Isika rehetra rehetra zany a, rehefa tafiditra ao anatin'le lien, n'aiza n'aiza, n'aiza n'aiza, isika reo le le manentana ny fandaharana reo dia tonga dia ma afaka miditra ohatran'izao ataoko izao. Zay zany le zavatra resahana fa alamina tsara izy ao amin'ny fotoana mampety azy. Ary izy ity Zay mihitsy a. azo atao hoe telo de montena de misy manao ohatran'izany. Azo atao koa zay, azo atao koa zay, azo atao zay fa sady miarahaba ankeo hafa ke eo ka le manolo an'le zavatra kely eo. Henjana zany raha bandy a. Henjana zany raha bandy ohatra ohatra mahatsiaro an'le tantara fa za nge leo an'le tantara le misy papel papel ndoza iny e. Ay ka za, ao e, tohizo tohizo. Mangahazo Hafa hafa mipapelika. mihitsy izy ity ka. Mangahazo mipapelika. Tena marina Ah. mafy. Ny Inona tombony a, problème e? ihany koa, ny tombony ihany koa tokony ho resahana ihany ny tombony sao dia fatiantoka no azo satria ny aretina aretina ihany. Manahirana be hoa no miteny hoe Ilay zavatra raha resahan'i lahy teo a. mitandrina tsara isika ho vitsy lavitra noho ny maty amin'ny areti-mandoza hafa nahazo antsika no maty amin'ny coronavirus. Ny olana anefa dia izao, tahaka ny Barea tany Egypta hoa io, ka ny exacerbena na nataon'ny lazan'ny televiziona nandroatra mihitsy ilay izy, hany ka niara-nitsangana ny Malagasy hoe raha raha tsy tena nahazo ny tele sy ny grand écran sy ny sisa ange ny momba ny match tany amin'ny CAN isika ka kelikely noho ireny ange ny olona tonga fa phénomène ilay izy e. Dia amin'izao fotoana izao izany Ity no malaza aretina coronavirus. ankalazaina indrindra ity e. Ny aretina ankalazaina, ny ny sida mbola mbola eo ihany, mbola mahafaty ihany, ohatran'ny tsy dia voaresaka loatra intsony. Ny aty amintsika misy ny aretina Ny pesta hafa. hozy ianao ka. Ny doro tanety mbola ho avy eo rehefa avy eo. Ny Palu hozy ianao tokantrano ka. mbola ho avy eo rehefa avy eo. Maina ny andro. Ny fiakaran'ny vary sy ny hanoanana mbola ho avy eo rehefa avy eo. Misy Izany an'izao akory tsy Ebola zao. midika, izany akory tsy midika aza rarahina ilay izy, tsy any loatra ilay izy fa zao. Tsy miova akory ny zavatra atao fa efa voalaza izay efa voalaza. Handray hevitra amin'izay ve ary hanao karazana discours mandrindra kokoa ny tompon'andraikitra rehetra? Fanontaniana ny apetrako a! Ny antony satria raha amim-panetren-tena no hijerena hoe be dia be ny olona mbola tsy mahazo an'izay serasera mivoaka eo, be dia be. Za akory tsy manatsatso aho amin'izany fa mifamaofao tsinona ilay zavatra tenenina. An! Sobakaka sy ny grenouille lasa mifangaro ilay izy dia tsy mahita afa-tsy izay. Tsy maintsy tratra aloha iny tsinona dia iny aloha no hinanan'ny olona an'ilay izy. Dia eo amin'izay ilay fanampiana an'ilay ho avy rahampitso amin'izay hoe eo ireo paramed, eo ny infirmière, eo ny sage femme, eo ny professeur, eo ny chirurgien mpandidy, eo ny mpiasan'ny CSB deux izay mikarakara fahasalamana ary misy ny tsy mikarakara. Efa misy ihany ny mpanao scoutisme sy ny secourisme rehetrarehetra. Ny ahiahy lehibe manko dia ity e, miditra ny ririnina, mahatsaratsara an'ilay aretina ilay izy, mampazotozoto azy handehandeha ilay mangatsiaka. Mampahery azy. Amboary amboary aloha ilay fiteny aloha hoe mampatsaratsara an'ilay aretina e. Mampivaika azy. Mampahazo aina an'ilay aretina. Mampahazo azo aina ilay aretina. Mamparitaka azy io. Mampifalifaly azy ny mangatsiaka. An? Ary Madagasikara tsy exception akory satria atsy Afrika Atsimo fotsiny dia efa misy maty maro. Hmm? I Afrika Atsimo Any anie Inde efa fotsy- misy maty I Afrika Atsimo anie ny fotsy indrindra aty Afrika e. Ah. Aty Afrique noire. Ao Afrika, ao Afrika, ao Afrika rehetra ao dia misy moa le maka an'ilay tambavy aty amintsika manahoana tsara ny fanazavana mbola fanampiny mbola tokony ho atao mikasika an'ilay Mbola izy. miampy io. Inona ny serasera sy ny adihevitra ataon'ny ohatran'ny G20 zao manao an'le conférence? Mamaly bontana ve? Le zavatra tenenina Sa Rakoto teo e. Ah. Le hoe le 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 tena vulnérable be retsy a no tena Antananarivo moa samy vulnérable e. Karazana. Ya. Ah, Ireo misy zany- anankitelo ireo ville ireo e. Eh. Eo ny ville an'Antananarivo, dia ny ville an'i Tamatave, dia ny ville an'i Tama- Ville Fianarantsoa samy Fianarantsoa. vulnérable Dia daholo ny ireo. fitambaran'ireo a vulnérable. Ka i le tenen-dRagoto teo hoe le tena olona le tena sahirana be ozy izy no tena ifantohan'ny sain'ny fanjakana fa le aty ananonanona herika tonga dia mahery. Amin'ny serasera misokadina Eh, indrindra. soka- eh, Filaharana fa ny teny eritreritry- Ambalavola omaly. Fa ny eritreritry ny fanjakana amin'izay angamba fijeriko anazy hoe va- Tsy ratsy anie izany. Reto rangahy aty efa tsy mila dia Tsy ratsy anie izany. tena Tsy any fanazavana ny be. olana. Tsy any ny olana. Fa tena raha manontany ny PME sy ny PMI isika ary manontany ny orinasa lehibe, misy fotoana ilana serasera momba azy ireo ihany satria nahoana ny olona anankiray manana orinasa tsotra Marina. sady kely, Marina. misy olona 18 miasa ao anatiny, mahatsiaro tena ho adino izy kanefa ny karaman'ireo 18 ireo izay tsy miasa mihitsy a, nalohany ihany aloha, tapitra amin'izay ny trésorerie-ny any amin'ny banky, tapitra ny vola atsikinana. An? Marina. Tsara ny manampy ny tena marivo salosana. Iny le efa nolazaina teto mikasika an'le mpanakanto koa ny ohatran'iny e. Ka Hoe rehefa- le tarika mpihira ange ka tarika anie le izy e. Na dia ataontsika hoe olona anankiray hoe malaza be i Anna mpihira fa misy olona be dia be ao Miaraka ambadika aminy any ao. ao, miaraka Ah. aminy ao, misy musicien ao, misy danseuse ao, misy mpibata entana ao, misy sono ao, sonorisateur ao, misy chauffeur ao, misy hatramina fanaovana location ana zavatra ary ao daholo ireny rehetra rehetra ireny a, niara-nikorosy daholo niaraka tamin'izao rehetra rehetra izao. Fa ny miresaka PMI, ny PME, be dia be ny PM miditra amin'ity resaka ity izao a. Satria ny PM zao mampiantso ny PM. Inona, mitsangoana tena ny olona izy a. Ny PM anankiray io le primature, ny premier ministre, IPM. mampiantso ny IPM, ny IPM anankiray, Institut Pasteur de Madagascar. Ny PM sasany le petites et moyennes entreprises sy ny petites et moyennes industries. Fa ny PMU tsisy io fa PMU bête zao no tonga. Mifangaro amin'izay izany rehetra rehetra izany ary eo le miverina amin'ilay fanontaniana tany am-boalohany tany le nataonareo teo hoe ohatrohatry ny ahoana moa ny fitombon'ity aretina ity satria ity no aretina nankalazaina indrindra. Aretina nankalazaina indrindra izay efa ho roa volana zany zao a, mahalaza anie zany, hira anie zao niforona mikasika ny coronavirus zao, tononkalo anie zao natao mikasika an'izao tono- coronavirus zao, tele anie no mampitranga zao resaka zao hoe, radio anie zao mampiresaka an'izao resaka zao hoe, ny fatin'olona mikararana etsy sy eroa, sary zay aseho mampitahotra, mampivarahontsana daholo zany rehetra rehetra zany, de mampieritreritra hoe fa maninona ny tany Chine zay niatombohan'le izy Ohatraohatran'ny voafehin-dry zareo ihany ilay izy, ary rehefa avy eo naparitany ilay izy, tsy voafehin'ny hafa, ka naninona ny maro be ny maty any Eoropa, maninona tsy tena maro be loatra izy io aty Afrika aty, Misy mampite mpikambana ao amin'ny hametra-panontaniana. gouvernement ao tokony manao cache-bouche roa. Mampite hametraka fanontaniana aty a- aty aty a Madagasikara aty ilay izy Ya, hoe marina sao le dia mba lafy le ratsy satria sao zao dia e. mba le vita sinoa no nalefany aty dia le ratsy le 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 aretina nalefany aty dia zatra vita sinoa zany tsy milay foana e. Satria tonga dia mipetraka izay sainy izay hoe naparitaka sinoa le izy. Fa ny sasany koa milaza hoe naparitaky ny amerikana, sasany miteny hoe naparitaky ny sinoa sy amerikana miaraka. Ka ity ny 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 Fa any ny tena ambany marina aloha dia ny filazam-baovao dia naparitaka ny tandrefana e. Eh. Zay. Fa ny any ambanivohitritsika, izay ataontsika hoe raisina amin'ilay hoe vulnérable teo zany, ny any Village ambanivohitra vulnérable Village izy, ihany. village village vulnérable. rable, mm, Ahoana re zany e? Campagne Miantraika, kely. miantraika any amin'zareo any fotsiny zany le resaka avy aty Ah. fa raha ny seraseran'le izy tena hoe tena izy tena hoe zao re re olona ny tena izy a, tena vitsy ny tena Dia zao ary Misy nefa- fanontaniana ve ny dia zao ary mahazaka nefa azy? Ambia moa, zava-misy. ambia moa grevinareo Antananarivo zoma vita Dia moa. zao dia zao ary le zava-misy any a, Ah. tao anatin'ny fivezivezen'ny olona izay tsy Izay azo afaka. natao niniana aloha tamin'ny fotoana volana marsa sy ny sisa, misy olona iray ohatra any ohatra hoa any Bealanana any amin'ny toerana mangatsiaka ohatra any Andapa, Misy olona any amin'ny ambanivohitra Anjozorobe any izy a, maty, tsy niresaka izy a, fa rehefa raha andeha ho zohiana any dia tahaka an'ireo areti-mifindra rehetra mahazo ny manodidina ihany no hahazo ny ao amin'ilay tanàna satria mety hisy hifindran'ilay izy dia mety misy ny fitandremana, mety misy ny tambavy vita amin'ny vilany ao ihany ho ataon-dry zareo ao ihany. Tsy hisy serasera sy fikarakarana sy ny sisa ho hita loatra any. Andraso aloha Fa fa mbola misy andalo tohiny io, izay e. andalo io. de ho de handalo io. Fa fa De amin'ny andraso aloha, herintaona misy ka ihany hiparitaka hivoaka an'le mikohaka tanàna sy nisy maty ve le izy sa hijanona tao ihany de Ah, tsisy i- hiparitaka? misy hoa zay Ohatra. zany satria satria zay zany le zava-misy tsy azo tsy azo lavina Ah. amin'ny fanadihadiana ara-piarahamonina zay azoazo an-tsaina avy hatrany. Any ho any tena tsy maintsy misy olona tsy ho tonga eny amin'ny hopitaly. Na Betsaka io izy ka, hisitrika, betsaka io. na izy hisitrika, na izy mieritreritra fa tsy izy le izy a. Tsy izy io. Ary nefa 24 ora izy de maty, ohatra. Raha ohatra ka le le tranga tany Italia. Marina Hein? be zany resahan'i Goty zany satria eto Madagasikara ange misy olona marary rein ohatra e, tokony hanao dialyse be dia be any ambanivohitra any fa maty any izy de hoe mosavy no manjo azy. Ireny zavatra ireny a, tena iainantsika aty fa Ambanivohitra. iainantsika eto Madagasikara ireny zany ary zany ange mahatonga ny ohatra hoe fahafahan-jaza, ma- reny maty am-piterahana, matin'ny tazomoka, ireny rehetra ireny fa ity Maty zavatra an-dava. ity a, Maty fa ity zavatra ity a, marina le tenenin'i Francis teo koa am'le hoe fampahalalam-baovao tandrefana no mangeja Manaparitaka. zany, sady manap- sady mangeja no manaparitaka ny hevitra tiany ho voizina ao anatin'le izy. De iny zavatra iny a, za tena misy fomba fijery anankiray tena ombako manana mihitsy, ombako mananisation ny amin'ny hoe ilay honorable Tiako zay. ampahavonahy a, a, ny hoe Zay. lasa manimba, lasa manimba toekarena an'izao tontolo izao ilay izy satria tsy ampy zay, tsy ampy ny fomba hiatrehana an'izy ary tsy mitovy ny fiatrehana an'io aretina io ho an'ny ary Europe, Etats Unis, ny any Canada, ny any Suisse, ny any Suède, ny any Japon, tsy mitovy amin'ny manjo an-dry Gobolobolododobodou. Dia izay zavatra izay a, lasa tsy hitako, ay zay kay ny paoziko, ay ireny zavatra ireny zany manahirana kely a amin'ny fomba fanazavan-javatra eto Madagasikara amin'ny hoe fomba fiatrehana an'ity aretina ity. Tsy mitovy na samy chauffeur-na taxi ary ao Paris sy ny chauffeur-na taxi aty Madagasikara. Amin'ny fidiram-bola io teneniko a, tsy mitovy mihitsy ny mpanao ba-, ny tsika anie be dia be ny asantsika tena potika e, ary avy eo ny toekarentsika miha-potika ary mila dinihana io, ary za te hanaporofo tamin'ny olona rehetra rehetra fa raha tena manao confinement isika mety fohifohy kely, fohifohy kely dia afaka niariariana isika, ary zay ny hanaovana porofo ho an'ny olona rehetra rehetra hoe ny geste barrière dia tsy cache-bouche fotsiny fa mijanona ao an-trano, zay nge le resaka hatramin'izay e, ok, zay. Manampy-drano kely aho, manampy-drano kely aho eo am-pijerena reportage momba ny firenena samihafa eran'izao tontolo izao any a, teneniko am-pahatsorana ny eritreritro, impossible eto Antananarivo ny hanao confinement total, zay fotsiny. Eto Madagasikara mihitsy. Antananarivo ny teneniko satria raha ohatra tanàna hafa tsika, tanàna ohatran'ny any Am, tanàna ohatran'ny any Paris ohatra. De mampitaha itsika amina tanàna ohatra hoe any any Lomé sy any Dakar. Tiako iny Za Lomé efa iny, tany eh. Dakar de misy itovizany Sénégal amin'ny io. aty amin'ny Madagasikara ny toerana Na tsy ahafahana ianarana manao ary. confinement total. Madakar, Ny Gasikara. reportage momba ny any Dakar dia tsy afaka manao confinement total ny tanànan'i Dakar. Ny antony dia mitovy mihitsy eo moa raha Eric amin'ny momba ny hoe raha any Bombay tsy afaka hanao confinement total le Indiana dia efa maka karazana fepetra ara-tsosialy hafa hafa izy Kapohina handinihana amin'ny hazo an'izay. ny azy zay manondrana. Ahin. Ny, ah, eny, le kapohana reny a, eh, tsy ombonako hevitra le izy. Ny antony, tsy ireny ny atao. Ny isan'ny Tsy tian'ny vahoaka, mpandala ny zon'olombelona ny iny. isan'ny vahoaka rehetra sy ny trano hibohona sy ny fomba tsy maintsy hivoahan'ny anankiray satria ny any Frantsa anie na confinière misy anankiray mivoaka ange na misy manatitra le sakafo e. Ary ny olona any a, miantsena dia herinandro tsy mivoaka amin'ny ankapobeny. Fa ny eto Madagasikara raha ohatra ka mbola tsy maintsy hivoaka le olona satria tsy mahita hohanina izy ary ny hohaniny ara tsy ho hitany de misy misy hafa hoany fa hoany ho ataony eo ho faty zay ozy izy a mitovy ihany ka na hisy olona matina coronavirus hita masony ary eo Zay aloha omaly zany tsy maintsy mivoaka ary de iny Ny tsena io. Aza- aza reto ny tsena maraina za zany Aza- za aza rery. reto aza reto, Eh, aza reto, aza- aza reto izy ka. aza reto. Za zao omaly tsy maintsy nandeha niantsena omaly maraina za zany za rery mandeha miantsena fa iny amin'ny 67 atsimo iny zany hoe ho any Itaosy aho zany andeha ho ery Ampasika aho de vitripy aho zany fa olona Mitovy tsika zany. Za rery koa tsy De maintsy rehefa miantsena omaly. mijery amizay Fa andoha rano fotsy io. de rehefa mijery Tsisy un mètre zany tsy possible. Ny- de rehefa mijery amizay tsika ny mety ho tratra ny mety ho vita de ny ampanao cache-bouche ny olona rehetra zay noho ny manao confinement total Zay kosa aloha. Ah. Eo akory tsy midika hoe ampanao cache-bouche daholo ny Fa olona rehetra cache-bouche de aleo madio, gabrara. ah. Tsy Misy maintsy cache-bouche mametraka tena. discours jereo tsara ny fanjakana dia tokony eritreritro foana ny aty monsieur Barack Obama ny fanjakana dia tokony hanao discours fédérateur milaza hoe mahatoky ianareo efa mahafantatra ny tokony atao izahay tompoko ka ianareo structure na drafitra rehetra mijoro tahaka ny orinasa majinika sy salantsalany ny fiangonana ny sekoly tsy miankina na miankina ary ianareo any anatina fikambanana na orinasa izay manana trano ary manana olona mora hanazavana matoky anareo izahay tompoko hanampy anay ara-drafitra sy ara-kevitra hevitra foana zany le apongatra satria hoa izaho zao zany ny anisan'ny malahelo satria tany amin'ny Shoprite zao tamin'ny omaly atoandro tamin'ny 12 ny hira ry tanindrazana Amalala Tsy dia hitanareo za mbola nahafantarana io, frustré frustré tao anatin'ny zavakanto ka fa nihira le tia mafy nihira fa saingy anaty cache-bouche le izy de ohatran'izao neny Azafao kely aloha. Olona firy mihira Sao azafao, Rehefa zay tsy rehefa- mahazo e. rehefa amin'ny 12 Mihira. atoandro a de mijanona ny zavatra rehetra ao amin'ny Shoprite a Shoprite ny voatonoko fa misy Zimboscore sy afaka manao izay tiany daholo ny amin'izany de mijanona amin'ny 12 ny tsena rehetra sy ny mpiasa rehetra sy ny olona rehetra mijoro Mijanona- tsy haiko raha hevitry ry zareo io Mijanona Hevitry ry zareo. mipetraka, Tsisy mijanona ka re- mitsangana. mitsangana kosa aloha satria Ah. hiram-pirenena io ka Ah. de eo zany sady miombona tsy miombona satria asaina mihira ny olona rehetra amin'le micro miteny izy hoe mihira tompoko sarotra be le hira satria mihira mafy ao anaty cache-bouche ianao a ny teny avoakanao mandritry ny adiny iray avoakanao mandritry le hira de sady de tokony ho zao le izy raha hevitro fa Shoprite ve tsy avy any andeha Afrika tompoko Atsimo? andeha tompoko ny hira ah ka ka izy kosa maka Ry tanindrazana maka malala any volontany ka. Afrika Atsimo. Hoy izy hoe tokony zao le izy hoe alefanay ny hiram-pirenena tompoko a mba hiombom-po amin'ny ady atao amin'ity aretina ity isika fa mangataka antsika hijoro sy hiaino le mihira ao anatin'le cache-bouche ny hitako mafo be le izy e. fa zahako le amin'le efa araka le teneniko teo hoe efa ela tsy nihira de zay mihira zay sy mamitiana mihira ao an-trano a Francis Cabrel foana ataonay de tsy ampy de eo zany ny ilana an'izay le teneniko Misy teo tena zay. mitarika ve ao anatin'izay fotoana zay, any amin'izay fotoana zay? Alefan'ny zareo le Ka misy hira micro ka. honko. Alefan'ny zareo le Misy hira. sono ange. Mandefa Misy izy sono. ka mandefa hira Tonga de izy. mihira fotsiny Mandefa daholo hira. ny rehetra, Ah. mijoro Efa- fotsiny, efa- efa mety satria zay. efa misy hira le izy Efa fa tsy mety. hoe feon-kira. Ah. Ohatran'ahako zany zao namorona hira Fa tsy misy momba hiteny hoe coronavirus. hiteny- Namorona Misy hira ho président hiteny an'i zany. Ngabetselona. Namoaka hira iny Cyril. Reny ohatran'ny mandeha am-pahatsorana fitiavana fitiavana hira sy mba manaraka onjy any a. Fa fa lasa kamo aho no Io hira njakongana satria anao. tsy hitako izay mba hamadihana anazy mba vola. Zay mihitsy a. Tsara mavadika vola ihany le izy satria efa nanao telo aho aloha a. Efa nanao telo aho a. Efa mba tsara izay fandraisana anjara. Za zany a tsy anisan'ny miteny mafy sy mihirahira mihitsy ka hiteny amin'ny vahoakan'Antananarivo renivohitra hoe confinement confinement miboha trano miboha trano satria mivoaka izy hatramin'ny iray, mivoaka izy hatramin'ny roa. Noho izany amiko tombo sy ala ny miteny fa voatandrina ny marainan'Antananarivo sy ny Andao tsena verenana le fa cache-bouche milamina ny ny lahy teo. après midi mihitsy. Le verenana le cache-bouche ny lahy teo raha ohatra ka hoe sanatria tsy tsy voafehy mihitsy le mba mba zany e, asiana mba zany le izy e. Na mba mba manery mihitsy moa zany hoe Misy tsy maintsy tezitra manao amiko ange zao cache-bouche daholo. itenenako an'le teo Eny e. e, tsy maintsy misy foana ange ny Am'le tezitra hoe be. impossible ny confinement total n'Antananarivo Aoka e. tsy ho adinoina fa tsy fiarovana feno nge ny aron-tava e! Fa mbola misy fepetra ankoatran'iny betsaka mihitsy. Maromaro anie rehefa manoratra Ah. le hoe geste barrière anie de misy S le geste de misy S le barrière e. Barrière. Satria tsy aron-tava ihany le izy a fa eo le hoe mijanona any an-trano zay afaka mijanona zay fiarovana ao aminao. Hahatoeranao azy. Hano, zay mihitsy. Ohatra ohatran'ny karazan-draha vitamine C reny zany le izy e. Hoe mba mampatanjaka anao. Eo amin'izay le fanontaniana mipetraka hoe isaky ny hafiriana moa zany tokony hihinanana an'le izy. Dia ny valin-tenin'le professeur iny, aa, ohatran'ny fahatsapanao ny tenanao amina vitamine C io sy ny namany io hoe rehefa mba te hihinana ianao, mihinana indray ianao. Fahaizana anie io zavatra io a, efa nohalefahana. Satria misy koa le fitenenan'ny olona mantsy hoe ah, ny tambavy ange mamely raha. Raha ny fahitako an'ity tambavy CVO ity a, tsy tena mitovy amin'le tambavy le akory koa. Le tena tambavy le teraka ha de dimaly koa. Akory koa akama eh, le fagnanaka 15 euros izy any 15 euros izy any Mayotte a. Amidy sady anga tsy amidy le izy tompoko. Tsy amidy le izy. Henoy tsara, 15 euros le izy any Any Mayotte eny oa. Fa tsy amidy ofisialy zany. Tsy amidy zany fa misy any any manteau manteau zany. Maoré. Maorien. Maoré Maoré. Maoré. Maoré zaviny. Misy Maoré any. Ahoana ny ahatongava le izy any nefa Comores tsy naka. Tsy mbola Nandeha naka le tamin'ny sady nandeha botry. Ah, ah, misy Maoré zany miteny hoe akory ty afera ty aty fa 15 euros le izy. Ah, za raharaha be Misy zany. manao ah ka Fa- tsy maintsy mandeha eny aferany io ke. Satria efa mandeha Fitenenana vezivezy hoe koa na mantsy zany. efatra raha ao a France rehefa misy ke tonga any fotsiny. Mandeha Akory le mivezivezy koa mantsy zany tamin'ny le resaka hoe bizina be ao Katafay, Afrika. katafay Any kely. Afrika any de efa misy mivarotra le izy. Niainga avy eto le izy nalefa tany Afrika reny, nomena izy ireny fa tsy nividian'ny Afrikana. Nampalahelo ny ino moa zany mpitsikera ihany le izy. Am'le hoe ny any an- any lavitra be any ary nefa nefa Ka ny sasany tsy mbola- valalan'amboa le izy eny e. Eh. Ka araka le sasany koa le hoe anateresana am-baravarana no tiany e. Ahoana ny lahy? Manahirana be kosa aloha le satria le izy mantsy zao mandeha le resaka hoe terena ah tsy terena ka ah forcena ah tsy forcena ka Fa obligatoire ah tsy obligatoire ka. Ampiana kely le serasera ka. Tany am-boalohany a na ny mpianatra nandeha tany am-pianarana aza dia nivoaka mihitsy kosa aloha le voambolana hoe obligatoire. Iny mazava be. Satria satria hoe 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 tantanina ve zany ny Tadidy ankizy? tsara Ka mihitsy iny. za za zany mahita amina karazan-tserasera amina zavatra toy itony a, tsy maintsy misy satria fahamehana izao, toy ny zavatra notenenin'i ingahy D- professeur Didely Raoul, zay miteny izy hoe raha ohatra ka mbola tsy misy ny fanafody voaporofo ara-etse klinika, mbola tsy vita an'izao fanandramana izao hoe indro izy fa arosonareo mahay azy amin'ity antsoina hoe fitsaboana conventionnel ity, dia izay misy eo aloha ampiasaina aloha, izay no nahatonga azy nivoy ny hydroxychloroquine, hydroxychloroquine zava-, inona ny hydroxy, hydro ve tsy rano, ny oxygène tsy oxygène, hydroxy zany ve tsy rano zany, chloroquine sotroina miaraka amin'ny rano dia vita, zay ny hydroxychloroquine, zay inona maha samy hafa an'izany amina chloroquine izy dia, Ireny Ah, le raha, miteny le raha. Zay le fanafody iny mampisy oxygène ao anaty Fa inona ny rà. hydroxy? Hydro zany Hydrogène rano, sy oxygène. oxygéné zany raha tena zay ny Oh, oxygéné zany sotroina miaraka amin'ny amin'ilay chloroquine dia hydroxychloroquine. Allo, Fa fa misy hoe ady Za moa tsy hitanao satria za ko maka caméra ato ambadika ato. Allo, Raoul. Vela tsy heno zareo koa nge. Ah, heno, heno, heno izy, Heno za zareo zao mba lah. heno azy tsara Ela mihitsy. mana micro. Fa tsy hitako micro lako mainty be mitovy amin'ilay io micro-ko. Rehefa nijoro vavolombelona zao olona Tansimena hoe za ozy izy Tansimena no tsaboina tamin'io Ah. fa tena misy karamainy Tansimena tsy ary tena mandainga Tansimena fa tsisy an'izany. Ary ny ditrany. Misy any ta- tsy hay intsony izy ity. Ny any amin'le mino milaza fa tena mitombina io ary mety io. Anis- Za aloha tompoko a de mahafantatra tsara Ah, efa ela amapolo taona ny fandraisako hatrany amin'ny fotoana kidona maraina miala tsiny amin'ny RDJ eh. efa hatrany amin'ny kidona maraina efa niresaka an'io artemisia io ary de naniry ve ianao ray bozy Maniry! maniry le izy. Natao be rano. Maniry izy Tsy mahazo fanamby satria tonga tany izy dia Tsy nalazo be le izy. Nampatoriana ambony canapé eo izy dia midalaboka malemy izy zany Daraboka. resy. Resy izy malazo be mihitsy dia ty ve dia mbola niry. Fa Dia mbola natsatoka maniry io izy. ah. Fa ny anao naronako tao anaty rano izy indray alina ka. Ah, Hein? de- Zay ny fanaovana azy. Any anaty de natsatoko amin'ny tany de tao mando be le izy de maniry tsy aman-tsara mihitsy le Maniry izy. izy. Mbola azo ve tsika amin'ny sabotsy e? Fa ianao zany nieritreritra hoe fotony firy le azoko iny? Ah, telo ambiny. Fotony enina le izy tompoko. Ny anahy ratsy. Lasa enina le izy tonga tany an-trano jerena nisokotana tsirairay ary raha ohatra ka te hijery artemisia maniry isika eto Antananarivo eto mandehandehana amin'ny croisement makany Ambohimanambola iny amin'ny rond point iny mandehandehana makeny misy artemisia eny anananina eny a misy ambolin'olona eny ary ny fofony manitra le fofony raha tena Fa tsy ohatran'ny artemisia fofona taina- taimborontsiloza. Ah, Ay. tsy fofona Fofona inona? taimborontsiloza ka. Taimborontsiloza, le zava-maniry io. Fa Ny antony manko misy a Fa tsy izy e. misy a karazana ahatra anankiray Firy zany mitovy orontsiloza zany? Taimborontsiloza Misy- anarana misy zava-maniry. karazana ahatra anankiray ambarako, a. mitovitovy aminy dia misy ohatran'ny Le voninkazo ohatran'ny anankiray fofona mitovy aminy. doliako ohatran'izay. Dia za zany tsy mahay manavaka aloha. Za koa tsy manavaka. Cosmos hoe. Cosmos. Cosmos. Ah, e, cosmos Cosmos no no mitovitovy. Na ny raviny ary mitovitovy amin'ny cosmos. Le antsoin'ny olona hoe Tohizo, paquet Tena tsara le izy hoe taimboronts- vorontsiloza, taimborontsiloza. Taimborontsiloza. Ay, mazava tsara. Ya, iverenantsika ara le atao hoe fitohizan'ny confinement iny a. Ny antony nahatonga an'le resaka teo anie satria ny hita miha miha tsy manaraka an'ilay confinement daholo nge le le olona mpanao fi- fitadiavana e. Sa- ny ankoatra ny hoe mpa- tsy haiko ny mpiasam-panjakana zao miasa tapak'andro koa. Ah, tapak'andro maraina. ah, Ilazantsika maray aloha fa dia ny tsy maintsy etsy amin'ny centre d'immatriculation a dia mbola tsy miasa mihitsy tamin'ny ny androany tsy fantatro Hita be napakevitra. ve ty écran ty raha tototoko amin'ny honoré? Alefaso aty amiko aty. Ity ny artemisia ko maniry tsara. Aiza. Ah, azafady tompoko fa tsy miteny indray ray Télé nge tony e. Ah? Anina lehilahy iny dia fataka angamba iny lehilahy iny. Miala tsiny kely fa adino tsy hoe adino fa sao dia tsy voalazantsika le izy. Manomboka androany amin'ny 12 a dia tsy manan-kery intsony ny fahazahoan-dalana azon'ireo fiarakodia rehetra Le hifindra ary région, hivoaka hifindra faritra. hivoaka na hiditra an'ireo faritra anankitelo ireo. Eo manala be ala izy hoe faritra Analamanga sa tanàna Antananarivo. Analamanga. Faritra Atsinanana ve sa tanàna Toamasina? Faritra Francis a. Matsiatra Ambony ve sa tanànan'ny Fianarantsoa? Miteny Rambelo, Rambelo. Francis Eo eo azafady Rambelo indrindra. me Foana ary Ah. tsy manan-kery intsony ireo taratasy izay fahazoan-dalana manokana nomena ny- hatramin'izay. Hatramin'izay zany. Izay hoe navoakan'ny CCO, ministeran'ny fitaterana, ny famantarana ny toetr'andro, ny ministeran'ny atitany. Izany hoe ny préfet sy ny district ka hoe hivoaka na hiditra ny faritra Analamanga, hivoaka na hiditra ny faritra Atsinanana ary hivoaka na miditra ny faritra Matsiatra Ambony. Manomboka amin'ity amin'ny 12 atoandro ity. Izany hoe ny mivoaka sy miditra amin'ireo faritra anankitelo ireo izany a, dia foana daholo izay taratasy any amintsika any a, fa manavao, manavao, manavao. Satria ny anton'izay hoe fanavaozana izay a, ahafantaran'ny olona an'izay tena tokony ho izy. Izay ilay izy. Tsy mahazo mandeha mivoaka na miditra amin'ireo faritra ireo a, ny daholobe, na olon-tsotra izy mandeha Zao tongotra, manahirana na izy fiaran'olon-tsotra na moto. Zay e, oh. Zay, zay aloha. Eo, eo, mankasitraka Ok, Rambelo. ary le soniavin'ny taleny DJ le aza. Ay, iny, iny anie zao honoré e. Tadidio tsara fa itsika orinasa tserasera. Tsika orinasa tserasera. Marina fa nisy ny réquisition, réquisition nataon'ny ministera momba ny hoe orinasan-tserasera. Tsika mandefa ary handefa foana isaky ny amin'ny iray tolakandro miainga avy any Anosy izy amin'izao fotoana izao. Fa ny mpiasan'ny onjam-peo na teknisianina na mpamafa trano na inona na inona na animateur dia miasa ho an'ilay onjam-peo. Ka tsisy zavatra ho réquisitionner-nao ao rehefa Tsy miasa ry zareo ireo. Dikan'izany, manan-kery ny taratasy omen'ny tompon'ny orinasan-tserasera ho antsika miasa ao amin'ny orinasan-tserasera. Mazava ve ho anao raha? RDJ amin'ny 9 maraina. Misy mampime dia misy chanson. Le le tsy tsy le tsy le fivoahana an'le faritra io no voarara fa na le fidirana an'ireo faritra ireo. Noho izany, raha ohatra ka misy miheno, raha misy maheno izao resaka izao, dia efa mijanona re any amin'izay misy anareo any sao dia eo am-baravaran'ilay eo am-baravaran'ilay faritra ireo no tsy tafiditra intsony. Raha maheno an'izao resaka izao, raha ohatra ka mbola tsy tonga, raha ohatra ka raha ohatra ka tsy ho tonga aty amin'ilay faritra nareo ato anatin'ny fotoana mandra-pahatonga ny 12 ora atoandro. Fa raha ohatra ka hoe tonga ianareo intsony avy ao Antsirabe zany izao aloha dia mbola afaka mitsofoka nareo. Hein? Hoe ahoana hozy raha ahoana? Mandehana manavao an'iny alalana iny aloha. Ah, Zay. iny mety ho Ohatra foanana zany zao, mihitsy iny. zao zao le le Afa-tsy ny le razana. zao ny zavatra Fa zay olona no tsotra apetraka olona aloha zay. tsotra tiako tenenina. Nicolas zao a any ambanivohitra Analavory. Nicolas dia tena ilaiko Depuis. hanampy ahy amin'ity zaridaina lehibe tsy vitako irery intsony amin'ny fiakaran'ny vohitra zany. Ahoana ny anaovako azy satria Nicolas io ny fahalalako azy tsy hahavita andeha hanao taratasy izy avy any sady izy mety hahavita andeha Angaha moto moa izy avy any hatretsy misy taratasy? frontière. Tsisy any. Aty aminahy zany hanao taratasy ah hoe ho avy Nicolas. Ah, i- i- ah, ka satria ny problème anay sy Nicolas amizao amin'ny téléphone mandeha fozy Nicolas hoe tsy afaka e. Tonga dia ajanony Satria tsy- Nicolas. Zay aloha zany. Zay. Satria Amizay maha olombelona zay le antso avo ataoko zany satria Nicolas io a Tsy voan'ny coronavirus io a! Afaka atao test ireo tonga aty a! Aa, Tsy ka tsy tsisy amin'izay indray koa le fanazavako azy a! Fa hoe raha samy hanao an'izay ny olona Ka rehetra indrindra dia za na hanambatra samy an'i hanao Nicolas an'izay any za. avy any Behenjy sy avy any Jorobe any daholo ity olona rehetra rehetra ity. Ka ary Tsy hanana porofo amiko. izy hitenenana hoe amin'ny maha olombelona no nasako Ka iantsoako andraso an'ity aloha, olona avy andraso any aloha. ananiny ity. Andraso aloha le Ka le noho izany le ajanony izy. andraso aloha le fanazavana ataoko. Ah, atohizo ary. Izay indrindra le lakolosy be tiako ampanenoana hoe Tsy exception zany anahy zany fa cas anakiray, tranga anakiray zay tiako ho tranga hoe ahoana zany am'zany satria tena toe-karena zany resako zany. Tena toe-karena zany resako zany. Tena ahoana? Satria lo, lo zao ny voatavoko. An? Azonareo le izy, toe-karena ny voatavo lo zany. Ah, an, ka, ka, ka i Nicolas izy io nge raha azoko alaina moto vetivety alaiko e. Misy olona niady tamiko mihitsy tamin'i Nicolas nandeha nankany satria nandeha tongotra izy avy Analavory any amin'ilay ambanivohitra. Ka tokony naterinao tomobile, ka tokony nataonao zao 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 zao. Kamo be aho hifamaly amin'ilay olona satria nahoana? Tamin'ilay fotoana samaritaka be tery Andohatapenaka i Nicolas no nandeha. Dia Nicolas tokony niverina 2 andro tao aorian'iny efa tsy tafaverina. Verina tsy. Iray volana mahery izay Nicolas no any. Nicolas zany zao a confiné a. Andefasana la. Ary salama izy a, salama izy any zao. Ay, andefasana la vola kosa izy Le ianao. confiné, eny akalo. Zay indray Mozika tsy aloha olana tena ilaina. Tsy olana anie izy ity. Tsoko mozika. Tsy tena olana, tsy tena olana anie zay e. Fa tena milaza an'izay tranga izay aho a, tsy exception zany teneniko zany. Fa tena tokony hisy hevitra ahafahan'i Nicolas ho tonga ao aminà. Eto am'izay Marina. Marina be, marina be ny tenenin'i Goto hoe fiainan'ny olona andavanandro. Fa io fiainan'ny olona andavanandro io ao anatin'ny hoe geste barrière dia mihena. Tsy manao ny fiainany andavanandro ny olona. Zay ny dikan'le zavatra mitranga izao. Dikan'izany a, misy misy exception, misy fiainana andavanandro. Zay, zay mihitsy le izy. Ka Nandeha nandeha hijinja vary ny any Alaotra nahazo azonareo le Nisy- proportion. nisy zava- misy zavatra anankiray hafa. Nandeha hijinja vary ny olona Antsirabe nankany Ambatondrazaka. Ka inona azo Ah! Azoko tsara le Satria région le izy ary ngeda be fi ity le tsy faralaza ray manontolo izy fa i Goty. Andraso aloha vetivety e. Andraso aloha, andraso aloha vetivety fa. Andraso aloha vetivety. Goty a. Zay daholo. Goty a. De lasa ohatran'ny bafoué le règle zany raha vao Hanazava kely aho, hanazava kely aho a. Honora mahita, Honora, Honora mahita ny eny aminay. Eny hoe hanazava kely aho a. Honora mahita ny eny aminay a, 18 kilometatra miala an'Antananarivo renivohitra. Fa izaho tompoko tratran'ny barazy raha nandeha satria efa manirak'olona foana. Ahoana ny fandehany ao? Intelo nandevina ganagana, alevina satria maty. Efa iny 14 angambany a, nandevina akoho satria ireo akoho ireo rehefa ho alefanao mandeha mankaty amin'ny ville tsy tafavoaka ary nariana ny ronono tsy zakan'ny olona intsony. Mety hitentsika hoe inona ny vahaolana ao anatin'izay 58 andro izay fa nipetraka tao an-trano ako a dia nanozo tena, nanozo tena teo hoe aiza izany ny vola miditra. Tiako tenenina, tiako tenenina amin'izay dia izao, samy manana ny mombamomba azy fa azoko tsara ange Goty e, tena azoko fa tsy hoe tsy azoko. Mbola hanampy, mbola hanampy izy. Zay. Za koa Ampio. Tapoy, tapoy rano, haingana, haingana. Anga le teneniko io. Zay mety ho tsy any amin'ny avo indrindra ny teniko no mandeha. Mety ho any amin'ny fokontany sy ny any amin'ny commune fotsiny any ange ny teniko no mandeha. Ny relais de communication teneniko io ka afaka commune anie io e. Tsy Nicolas ama Nicolas azy no tena resahako eto fa maninona ny mpivarotra ny zavatra vokarina ka amidy eny Anamontana ho an'ny olona hohaniny. no mivoha izy maraina, mivarotra izy maraina. Fa inona ny azoko atao amin'i Nicolas raha ohatra ka hoe misy telefaonina eny amin'i Nicolas? Hein? Dia Grave zany. zavatra io no resahana amin'ny andalovany. Dia ny olana tamintsika mianakavy, azo raisina fa tsy mitombina foana ny zavatra rehetra. Ny Marina antony, aloha zany. lolohavintsika loatra ny principe. Lolohavintsika loatra ny principe hatrany am-boalohany. An? Hatrany am-boalohany. Hany ka raha misy hevitra entina hanampiana mba handehanan'ilay fiainana manatokatona ny normal, no lavina foana ilay izy. Marina Ka ny izay fanohanako an'ilay izy ary ity fepetra ity, fepetra izy io a. Misy amidy Tena ilay misy amidy ilay fepetra izy io a. zavamaniry iray a, dia misy omena ohatran'ilay entiko teto ireny. Io zavatra io a dia fahatsapan'ny fitondram-panjakana fa impiry zay niteny fa fitondram-panjakana? Efa niteny fa nefa zay. Ny fahatsapan'ny fitondram-panjakana fa indimy zay hoe goragora loatra isika. Zay no mampiparitaka be an'ity aretina ity. Noho izany aleo mba hentitra amin'ny ray aman-dreny aloha tsika, hentitra aloha ka ireo fepetra izay napetraka teo aloha dia foana avokoa amin'ny fanomezan-dalana ny olona hivoaka sy hiditra an'ireo faritra anankitelo ireo. Na ireo mpiasam-panjakana nandeha namita iraka aza dia notenena hoe modia ianareo raha ohatra ka mbola tafody alohan'ny amin'ny 12 ora atoandro amin'ireo faritra ireo. Fa raha ohatra ka efa tsy tafody ianareo dia efa any aloha nareo, zay aloha. Zay le Dia fepetra, hanampy any ny aloha, fanjakana mijanona any amin'izay ary. aloha. Hanampy ny fanjakana amin'izay ary tsika. Hanampy ny fanjakana amin'izay ary tsika. Ny fanjakana niteny hatrany am-boalohany. Niteny foana izy a. Dia izao izy miteny koa. Inona no tanana ampiasain'ny fanjakana hoentina hampiharana an'izany? Polisy, zandary, miaramila. An? Ny skoto efa ohatran'ny tsy fantatro na ao anatin'ilay Ity amin'ny lafiny Fokontany, ara-tsosialy. Quartier ny mobile. fokontany tsy manana sandy loatra hoentina mampihatra an'izay zavatra izay. Dia niteny izany. Io no misy hoe déclaration d'intention. Dia omena an'ilay mpitandro ny filaminana amin'izay izay fepetra rehetra izay hoe androany izany hatramin'ny 12, izay ihany. Ny cas d'exception anefa izay mitranga eny an-tanin-katsaka io no mitranga, eny amin'ny arabe io no mitranga, ny olona tsy manaraka an'izany eny io no mitranga. Misy ka! Dia misy dia misy dia misy ilay izy an! Dia izao, na i Emmanuel Macron na ny aty amintsika niteny foana hoe goragora loatra kosa isika, olona nitezaina sy olona no olona niaina ny ara-politika sy ny ara-piarahamonina teto foana ilay izy, raha vao miteny an'izay mantsy dia voatefoka etikety foana. Fitaizana ara-politika sy ara-piarahamonina sy ny zava-misy tamin'ny serasera sy ny tele teto amintsika mahatonga ny toetran'olona io io io. Ka raha ohatra le olona tonga de teneninao hoe goragora loatra isika de ozy le olona fa maninona izay ny asian'lah ohatran'izany? Misy dadatoa anankiray aloha niteny hoe Aza azonareo le hoe ampiana manampy tsika io a, efa manampy. Alefaso aloha nareo Misy dadatoa anankiray zany niteny an'izay le resaka omaly zay le hoe eto ange ozy izy raha misy olona anankitelo samborina amin'ny amin'ny 9 maraina e. De Satria satria tsy satria tsy mitondra mihiboka ohatra zany ataontsika hoe zany fihibohana amin'ny amin'ny iray tolakandro e. Dia amin'ny roa tolakandro mbola misy olona misavorovoro tsy fantatra hoe maninona ka misambotra olona roa eo izy na telo eo, dia afaka kelikely mbola misambotra olona roa na telo. Fa rahampitso izy tsisy olona intsony ao e. Ampiharina Fa zany le jerena izy. eh, de jerena ozy izy an, afaka telo andro tsisy voasambosambotra intsony an, miverina ohatr'izao tangorona be ohatr'izao indray. Fa mbola ho tohizako le momba an'le tsy fahafahana mivoaka sy miditra an'le faritra ireo an, fa na izany na tsy izany aza misy foana ny cas izay azo leferina, ohatra ny mitondra ny maty. ny mitondra ny marary. Izy iny ve Francis le mitondra Ny maty iny ve mitondra mila fangatahana manokana Tsy mihitsy? maintsy, tsy maintsy mihitsy satria efa nisy ange ary efa nolazaina anie zany e. Misy olona mitondra vatapaty de hoe mitondra razana kay tsy tsisy niniana akory le izy. Efa te hivoaka fotsiny an'le faritra izy ary misy manao trafika. Vakin'ny lisany teo le tamin'ny herinandro le miaramila avy nanatitra fanampiana tarihana na tary de mitondra olona fotsiny. Zavatra hoe le olona nantenaina hanirina maika nampandravandra. Miaramila anie le olona nanao an'izany zavatra izany, vao mainka moa ny olon-tsotra ve hangalatra io olona io, hangalatra an'ilay hivoaka. Ary za mahita tompoko, mba tsy hitenenako an'ilay coopérative, misy tomobile mandeha mitatitra olona foana eo Antananarivo Antsirabe, eo Antananarivo Antsirabe, eo Antananarivo Antsirabe nandritra izay fotoana isan'andro. Mba tsy hilazako an'ilay izy, le teniko le le coopérative rehefa tapaka ity radio ity. Tapao aloha le radio e. Satria fantatry ny olona fa mbola azo atao kay ny mitsoriadriaka, tsy fantako izay fika ataony ery amin'ilay fisakanana Ny ataon'ny aza zandary lazaiko ery. mihitsy saran-dalana. Ohatrinona ilay izy? Ohatrinona ilay izy Rainibozy? Dimy alina. Hitanao amin'izany ary misy foana Tena hoa efa io. nandeha tany Rainibozy a. Misy foana io dia mba hialana amin'izay. Zany malahelo ko. Mba eto tsy lehiben'ny miaramila, lehiben'ny polisy a, dia averiko ilay zavatra nolazaiko. Fa le izy koa izany misy zavatra mahatsikaiky ahy. Fa tsy teneniko le teneniko rehefa avy eo ndraiky hoe mahatsikaiky anahy omaly hariva. Fa de tokony manatanteraka an'io daholo izay polisy sy zandary sy miaramila izay nomena an'ireo didy ireo hoe sakano tsy misy mahazo mandeha tsony mihitsy a ny tomobile rehetra na ny miditra na ny mivoaka an'ireo faritra ireo na inona na inona sans exception. Ny sans exception misy exception ihany dikan'izany amin'ny teny malagasy. Ny dikan'izany mahazo mandeha ny mitondra razana, mahazo mandeha ny mitondra vary, mahazo mandeha ny mitondra ny marchandise. Manamafy aho ny fomba fanazavan'i Francis azy. Manamafy fotsiny aho. I Madagasikara dia nalona, noterena, nandeha tao anatin'ny gaboraraka tao anatin'ny fotoana marobe. Dia rehefa io Antsirabe Antananarivo resahin'i Francis io, na ny avy any Toamasina nandeha nankaty Antananarivo tamin'ny camion ny fiadidiana ny Repoblika dia vokatry ny gaboraraka nataontsika teto. Izany hoe le conscience na ny moralité eo am-panaovan-javatra dia tsy tsara ny fomba fanaovantsika azy. Misy an'le fitiavan-tena isan-karazany io dia izay no mahatonga le hoe tonga eo amin'le barrage dia hoe amboary eo e, dia andaovy izao e. Ary izay zavatra izay nefany no mahatonga an'ilay hoe fiparitahan'ilay virus. Noho izany, ilay fanapahan-kevitra hoe hatramin'ny 12 rehefa avy eo io, hisy ny autorisation omena rehefa avy eo, fa ilay taratasy tany aloha tany, tsisy manan-kery daholo, izay no dikany. Noho izany, fanambarana efa natao ka, efa efa natao tamin'ny vaovao teo dia efa naveriko kely teo, fa hafatra no teneniko amintsika. Izy izany misoko izany toa tsisy vava misokatra mihitsy. Ny fanambarana zany a, dia efa iny efa ataon'ny ministera, ny CCO, ny ministera anankiroa zany, ohatra hoe ministeran'ny fitaterana, ministeran'ny haritany. Fa fa ry zareo any Nosy Belleville, any Nosy Belleville amin'izao fotoana izao a, dia mampita hafatra ho antsika rehetra rehetra, dia ampitaiko ilay izy a, hoe manaraka tsara an'ilay fandaharana izy a, mahafinaritra anazy ilay fandaharana sy ny karazany. Iny zany eo iny fa ny hoe metehatra amin'ity RDJ ity ny ankamaroan'ireo toerana izay ahenoana azy mivantana sy ahenoana azy tsy mivantana. Dia eo zany no tenenako amintsika rehetra hoe isika le mihaino a, isika ahoana? 15 segondra le feo. Le feo mivantana eto vao tonga any aminay eny. Ay, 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 le mivantana teneniko a, henoiny amin'ny radio le lohomby, de le tsy mivantana mandeha amin'ny canal, de ilay live a, de amin'ny Facebook, reo rehetra reo zany a, ianteheran'ny olona, ianteheran'ny olona. A? Eny live e? Eny ko, eny fa tena. Tsy milay, tsy milay reo raha tambatra zany hoe raha ohatra hoe andeha hijery Facebook a, fa ny radio ataoko mafy. Fa tsy mety io. Ay, 15 ma- segondra fahatarana. misy elanelany kely. Kiray taraiky kely. Tara be vao heno ny feony. Ozy izy Sariny. neny mijery, ozy izy neny mijery an'i Honora, asa avy esorin'i Honora io cache-bouche eo ambany saokany io rehefa tsy ho ampiasaina. Ah, eo amin'ny tendany ny azy. Io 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 ambany saokany io rehefa tsy ho ampiasaina. Neny eo io Honora tompoko. Ya, Ao amin'ny tany, Misy any an'ilay i pasitera koa nanafatra. Ah. Tena mama Misy an'le ganana leva. Misy olona mandefa message le namana ato e. Hoe hoe ny any am-pelatanana sy ny sisa sy ny marary sy ny anona dia ny hoe hoe a- a- aza minia tsy mino fa le aretina ange tena misy, tsy izay intsony ka. Efa Ny olona na mino tsy ny mihidy an-trano fa mivoaka izy noho ny antony ara-piainana, izy vitsy ny proportion ny olona tena miteny direct mihitsy hoe tsy an'izany, vitsy, vitsy. Fa le fiainana efa tsy miteny intsony izy, fa efa Adala ve iainany zany le zavatra ireo? io. Io zany dia le miteny an'io hoe angamba i André hahita olona maty mitsirara eto tsika zay vao an, tsia ka. Tamin'ny iray volana izay resaka izay. Misy fomba fiainana ara-piarahamonina tsy azo idovirana efa iainantsika. Mifangao, mifamofomo amin'ilay resakitsika Ary rehetra ireo rehetra teo. fepetra raisina ireo a, dia fepetra raisina izay hitan'ny mpahay azy fa hoe io aloha no mety hiarovana tena amin'ity resaka aretina mifindra ity. Ka io natao na taiza na taiza na taiza io a, tsy mbola nahita aloha izany vahaolana hafa aloha fa dia hoe araho aloha izany confinement, araho ny un mètre, araho ny cache-bouche, araho ny manasa tanana, araho izao Manasa kiraro, manasa tongotra. Manasa tongotra, manala akanjo rehefa avoaka, mandro mba madio tsara tsy ohatra, araho daholo aloha ireny ary izany zavatra rehetra rehetra izany dia tsorina, mamono antoka ara-toekarena izany. Na inona na inona zavatra holazaina, mamono antoka ara-toekarena ary tsy ny toekarenan'ny avy atsy amin'ity akolafy ity na ity akolafy ity ihany. Sao dia misy miresaka ny resaka tourisme zao tena ny artiste koa voa mafy e! Samy voa daholo na inona na ny itony radio itony mba fantatrareo moa re olona fa folo minitra ny dokambarotra mandeha ato raha ny tokony ho izy teo aloha teo zao tsy misy folo segondra aza tsy misy zao misy tarifana folo segondra moa tsika tompoko ô! Any moa ô! Manana manana tarifana folo segondra Fa zao tonga an'le tsy misy Misy olana teknika kely fa mijery technicien. Fa tsy manina fa efa vitsy izy zany zao fa tokony haintsika vitsy kely zany hoe meke meke ny vola miditra amin'ny radio ny amin'ny karaha zany sao dia meke ny tompoko satria vitsy ny hetsika atao rehetra rehetra na hetsika na dokam-barotra izay atao makany amina olona anankiray ianao hoe manana produit milay be Tsy mandeha le dokambarotra satria iza moa ny olona hivarotana azy eo. Maty daholo ny sehatra asam-pihariana rehetra. Ka noho izany mba samia miafiafy re tompoko, araho daholo aloha le fepetra mandra-pivoakantsika ny ala. Satria le mpanjifa vitsy a, vitsy ny dokambarotra atao zany. Noho izany zany io le le lay lay dokambarotra zany zao tena mihena tanteraka satria ny olona tsy manam-bola ka ahoana moa no ahafahana anaovana dokambarotra Nefa ny olona tsy manam-bola. Inona no tombontsoa ho azon'ilay mpanao dokambarotra raha hanao dokambarotra ary izy? Takaitra ivelan'ity coronavirus ity ny aman-taonany fa tsy Misy zavatra tsara kanefa. Be dia be le fotoana, be dia be ny fotoana mbola hiainantsika an'izao. Tsy tsy ho vetivety io a! Raha ny ara-toekarena tsy ho vetivety io vao hilamina fa io ny OMS ngefa Fa misy lafy tsarany. Misy zavatra tiako aroso kely ho an'ny manam-bola ohatra. Ny karazana vola antsikinana dia tsy mitovy nen'ny olona tsotra, nen'ny mpivarotra atin-kena, nen'ny mpanakanto, nen'ny mpanao sonorisation, nen'ny orinasa mpivarotra agroalimentaire sy ny mpanao service. Zao, za zao ohatra manipy teny aho. Za afaka satria efa nisy le mpihira Nanao spectacle en live izy a, amin'ny internet a, subventionné ny fiantsoko an'ilay spectacle satria sarotra ny mahita ny taux an'ny écoute fa mijery hoe vue ambany mivadika vola iny raha ny tena marina, raha ny aty amintsika. Za zao zao vonona, manana hira folo, hanao cabaret aho amin'ny zoma. Ho anareo orinasa ary manao antso avo aho, omeo vola satria tsy za irery ny hanao an'ilay izy, hikarama io zany. Hanao spectacle mampime amin'ny zoma hariva manomboka amin'ny enina, alefako amin'ny internet, alefaso ny proposition cachet eritreretanareo azy, mety afaka asiana dokambarotra io dia alefantsika, misy fahazotoana amin'izay satria hoe efa hivadika an'izay ve ny fomba anaovantsika ny fiainana ny amin'izao, kanefa ho anah manokana dia tsy mazoto hoe hitohy amin'ny ohatran'izany ny fiainana manontolo satria eto Madagasikara zao mandeha live tena izy eny ambony sehatra ary misy tsy takatra le mpijery sasany maika fa hoe alefa amin'ny internet le resaka hira sy ny sisa any le tena olana misy miteny maninona nareo ragoty raha mba mihira eo am-baravarankely rehefa hariva maka gitara ohatran'izany alika sy bozaka ny any Amin'ny rehefa Ny an'lah aloha tsy mety raha am-baravarankely. Ka manandrana manao dokambarotra ary aho. Ahoana moa tsy hampety an'izany? Asiako Mety izany rehefa ho alefa amin'ny télé. Rehefa alefa Ah, ka ny amin'ny ka Ka ny le ho an'ny manodidina ka ho an'ny le manodidina ka. feriny. Ka dokambarotra kely ary aloha izany an, any an. Ho antsika rehetra mahafantatra ny Walkers, ny fianakaviana Walkers dia misy vahiny dimy tonga amin'izao ka Razanamonina Walkers ny anaran'izy ireo. Dimy izy ireo. Ho an'izay mahafantatra ny Walkers et compagnie Firy avy? dia efa mahafantatra an'izany teneniko izany, vavy telo, Vavy lahy telo. roa. Ny anankiray dia somary kilemaina, tsy fantatra na voatsindrin'ny reniny ilay izy teraka fa mahafatifaty nefa ny kilemany. Ho asehoko anareo Pneu ilay izy rehefa avance amin'ny fotoana. arrière ty. Ny pneu arrière droite, pneu arrière droite. Au lieu de par 15 ilay izy normal là, par 12 ny an'ilay ry ny ilany. De izy io mety azo atao De lasa fa chirurgie nahita esthétique alika ihany a. sima vaovao. Ho avoakako avoakako androany etoandro ny Alika sima. Alika sima de Misy vaovao. alika sima ve ty? Misy alika misy a misy alika Ty koa mahavariana anara. De zay le izy a. Zay le dokam-barotra ko a. MP tompoko fa mbola ho alefako ny sary. Fa Ny fia- misy lesbienne ve ny alika? Misy. Ya, Ny alika Misy. Erika Ny pelaka efa resahako Misy. Efa niteny Fa lesbienne. hoe zany daholo ny alika. Ah, ny tena ka mahavariana nefa le vavy mihitsy miakatra de manao va-et-vient. Misy ka, ah, misy, misy ka. De lehilahy nefa miakatra. Eny hoa. Ny biby Ahoana, Rambelo? ankapobeny afaka Tena sérieux ve miaraka moa samy zany? Tena ohatran'ny tsy Zay mampino izy anao zany. Misy misy olona alika. Fa misy fanamarihana Zay- ity zalahy. Fanamarihana ity sady Ahoana? milaza vaovao ihany aho. Ahemotra amin'ny Ah. 25 volana mey izao ny fivoahan'ny sekoly eto Madagasikara zany io a ho an'ny lycée sy ny école française eto Antananarivo sy ao Toamasina. Raha raha ny fanjakana frantsay manko a dia efa mieritreritra fa ity andro 11 volana mey ity miverina tsikelikely any an-tsekoly ireo zanaka frantsay. Dia ny école frantsay aty Madagasikara dia milaza amin'ny alalan'ny ambasadinareo sy ny ao aminareo ao zany fa amin'ny 25 ny volana mey vao misokatra ny lycée sy ny école frantsay eto Antananarivo sy ny ao Toamasina. OUA io. De ty manampy antsika ary asa efa nataon'ny tompony. Miala any, miala any e! Miala any be zesta barrière. Zay, zay. Zesta barrière. Geste barrière. Zay. Ino geste anao ty? Geste barrière. Zareo frantsay. Ny zareo frantsay zany le hoe raha ny fanarahana sy ny napetraky ny fitondram-panjakana dia manomboka ny androany faha 11 ny volana mey izao no fidirana ny mpianatra. Kanefa ny misy faritra Ny mpianatra misy commune- rehetra, ny mpianatra fa tsy le manao rehetra. examen ihany koa. Eh, Ny mpianatra rehetra kanefa misy commune Frantsay io. izay nanapa-kevitra fa tsy manaiky an'io fampidirana io mpianatra io fa nahemotra amin'ny faha efatry ny volana jona. Izany hoe eo zany le mbola tahotra le olona eo am- eo amin'ny resaka coronavirus mihitsy, eo koa ny tahotra le olona hoe alefany mianatra le zanakay. Io zanakay io alefany mianatra, inona daholo ny barrière sanitaire tao anatin'ny inona ihany koa ny zavatra mety raha averina mianatra ireo mpia- ireo mpianatra Ie. zanakay ireo zany. Any zany Zay mba hitroatra an'io. Any zany ka lasa Ah, indray. Tsy mialano e. Ah, za lasa aty alavidavitra aty aho zao. Lasa aty alavidavitra aty aho io zao ah. Ah, efa zay tena lasa aty alavidavitra aty lah zao. Ah, mety zao ataon'i Eric zao. Ah, ah, ka. Tohizo. Le Le ty inona zay zao? ne- Tohizo Eric. Misy misy problème io, andraso aloha. Misy problème io, me- mety mihaino radio io a, de tsy mitovy ny elanelan'ny. Ah, ah, Tena izy Hitako ataon'i hoe Eric. direct tsara ka. Io no tokony atao Maheno Francis. tsara zao. Ah, mihaino anao zay. Maheno tsara. Izao. Aza mihaino. Maheno tsara. Ahoana? Ao anareo. Efa mihaino an'i Tiaka. Fotoana izao Mitenena a, elahy. dia variana mijery sary ry Eric, zalahy amin'izao mitenena. fotoana izao. Azavaina kosa ny momba ny Ah, efa fampiasana ny miteny ka. ny zavatra ambolena. Ay. Tena tsy hitako izay ilana ny radio aza. Fa le izy eny tsy compost ilana micro dia- atsofoka amin'le telefona fa i- micro telefona de efa mety. Eh, Fa mety tsara tsara kokoa. De zay le izy ka. Zay le izy. Ah, monsieur le Zany président, mianatra an'le geste Rambelo e. Mianatra Zany geste e. Rambelo aho io. Ah. Ny any tena ny any tena problème ko eto a. Ny tena problème ko eto tena teneniko président, anareo. Ah, ny effet miroir amin'le sary. Te akaty a lasa makary. Nefany a de Ay, herintaona eh. tapany a Nareo akisako le izy. Makaty ah, ohatran'izao. Ah, de io problème te akaty de te hanapaka an'ry zavatra rindry ako a de lasa makaty. Sady masina, Ary masina jerena. tena ma- ah, zay ny problème ary ny Na le hafarany izy ordi ity manko Vilana. kilaketiko. ny hafarany izy ity manko rehefa mijanona eto elaela aho, ohatra manao 2 andro 3 andro 4 andro a hisy zavatra hipoitra tamiko eo tompoko ka miala tsiny amintsika rehetra satria mieritreritra hoe ndeha ho I gafy asiko an'lahy eo Charlène. aza manao an'izany Erika Vehivavy asiko asiko film eto a asiko film amin'ny écran rindry de aza omena tsiny aho raha ohatra ka misy miteny nareo hoe miakako fata Aza film anina fotsiny no alefa an'lahy eo. Ao ny resaka le le toe le zavatra teo e. Amin'ny ankapobeny tokoa dia mamporisika anareo avy eo amin'ny Fivmpama sy avy eo amin'ny syndicat-n'ny mpandraharaha izany, miakara kokoa nareo amin'ny télé, miakara kokoa nareo amin'ny radio. Ny olana amin'izao mantsy dia miaina zavatra manahirana izay somary adino toy ny olona marary nify tsy vangiana ny mpiasa majinika tena contractuel anatina orinasa majinika sy salantsalany. Tsy tena voaresaka io satria nahoana? Any anatin'ny hoe fanampiana, ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ange voafetra e! An! Voafetra io tsy ho afaka ho azo. Ny efa nahazo ary izao efa te hilahatra eny Alarobia indray. Nefa iny filaharambe teny iny anisan'ny namindra iny nanome fitandremana sy ny iray metatra barrière. Inona ny fomba ahafahana Amiko a! Amiko a! Amiko a! Ataoko amin'ny teny Emmanuel Macron. Ty studio anankiray ny RDJ. Ahoana iny zany e? Mila karazana intelligence économique kely tokony azo atao ihany angamba, hoy aho. Ny antony itenenako an'izany, tsy aleo ihany ve mikaondoha tsara ahafahana tena manao an'ilay extrapolation, ny extrapolation tompoko dia faminaniana ny zavatra misy any amin'ny toerana mbola tsy misy aretina. Makatsy amin'ny toerana hafa. Fanontaniana apetrako izao, mafimafy ny amin'ny faritra Atsinanana, ny faritra Haute Matsiatra sy ny faritra Analamanga. Ny famerana ny olona miditra sy mivoaka sy ny sisa. Manahoana ny toekarena any amin'ny toerana hafa? Any amin'ireo ilay tsy misy an'ilay confinement tanteraka. Afaka Any amin'ireo manatevina ny afaka any miaina sy ny sisa avy any. Inona ny organisation économique azo atao zany amin'io? Jerevo tsara haka ohatra aho a. Ny mpiasa mpanao asa tanana tany amin'ny orinasa majinika sy salantsalany any Frantsa, Tsisy olana any Frantsa. Ny olona mpiasa amin'ny fanatanjahantena sy ny kianja rehetra any Italia dia lasa mivadika raisina orinasa mpanjaitra masque. Ampianarina kely mandritra ny adiny roa dia manjaitra masque. Ohatra izay teneniko izay. Ny vola amin'ny ankapobeny, hisy atsy ho atsy ny hoe maty noana. Faharoa, ahiahy dia tsy maintsy atsipy ihany sao lahy, any Mayotte manko atahorana kely izay, hisy ny émeute de la faim, izany hoe rombon'anoanana, rombo farany, rombon'anoanana, izany hoe ny any Mayotte sy ny any La Réunion fantatsika tsara ho an'izay nijery télé fa masiaka be ny jiolahimboto any mihoatra amin'ny antsika. Manaova jiolahimboto nareo eto Madagasikara fa Manaova tsotsotra ny Comoriana sy antsika, Créole. tsotsotra ny antsika eto. Ny Efa ahiahy efa manomboka anie izy io e. Ny ahiahy dia izay. Efa manomboka anie izy io eto Madagasikara. Ny olana amiko manko Efa zany be dia be ny faritra am- 15 secondes lasa firy? Ah, ny olana manko ny a. Tsy haiko zany na 15 secondes na firy na firy fa efa manomboka ho ilay izy eto Madagasikara. Ny zavatra mitranga raha any amin'ireny faritra ambany tanàna ireny izao dia efa be dia be mihitsy ny atao hoe efa misy explosion sociale izay mbola tsy hita any amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny fa any ambanivohitra any anaty tanàna any efa manomboka izy io, efa be dia be raha ny tena hoe vaky trano, ny fanendahana sy ny sisa, ireny zany dia efa karazana na mari-drefy anankiray ahitana hoe efa manomboka ny karazana explosion kely avy any anaty vahoaka any, avy any amin'ny tsirairay any satria efa manomboka tsy manam-bola ny olona, ka rehefa tsy manam-bola ny olona mahaza. Fanontaniana. Manginona? Fanontaniana tsotra ary. Fa ny toe-tsaina anie tsy Ny maintsy miova koa vokatra sao koa ve ny ny vola cover atao sy inona? ny manahoana moa ny vokatra amin'ny resaka camion amin'ireo lalam-pirenena miditra amin'ireo tanàna ilay ohatran'ny hoe avy any amin'ny faritra Moyen Ouest Soavinandriana izao misy camion feno voatavo sy garde vert. Mahazo miditra Mahazo ny miditra. vokatra. Mandeha ireny. Dia taratasy ohatran'ny Zay ahoana ny fidirana sy fivoahana io? Efa manana taratasy ireny, ary ilay izy koa ange tsy Avy aiza voatery ireny hisy taratasy ireny? taratasy koa ary anie e, fa azo savaina anie. Ary raha manaraka iny Inona voatavo ny iny zavatra Nicolas? hoentin'ilay olona eo? Dia mety hoe tsy maninona izany fa Raha manaraka an'iny Mitondra voatavo vary iny izy, Nicolas. mitondra Mety siramamy tena izy. zay Nicolas. Nicolas no misongadina ao anatin'ilay izy Mitondra ohatra vokatry zany ny tany izy. Mety Azo daholo. atao anie le mampiditra ny entana entam-barotra e, ny marchandise, indrindra fa ny marchandise resaka sakafo e, azo atao ary efa voalohany mihitsy efa nisy ireny, ary ireny camion ireny tokony efa manana ny fahazahoan-dalana ohatran'izay, Izao ary ohatran'ny izao ary fahazahoan-dalana hoentin'ny mpitondra razana ihany sy ny mpitondra Izao ary rariny. fanontaniana manampy, fanontaniana manampy. Isika hono hoe angaha fa tsy fantatro fa za tsy naharaka fa confiné be loatra. Misy manana an'le test tsika hoe 100 na 200 le vetivety dia hita le izy. Izay no atao hoe TDR. Mety misy an'izay. Le test de Ao ary. diagnostic Mba rapide iny. andefasana any amin-dry Nicolas. Hum? Manaova zany an. Ah, iny tsy afaka atao an'izay. Ahoana tokoa moa no tsy azo atao hoe mba alefaso isam-pokontany Aza mihitsy aza le nareo izy zany e. tsy azo nareo zany faniriako voatavo be zany e. Tsy mety zany e. Anao test-na échantillonnage kely na social kely any an, olona 100 andramo an, tsapatsapao eny an, de rekaky ry Nicolas koa asio an, de mivoaka eo zany fa ny faritra Soavinandriana, Itasy sy Ampefy sy ohatr'izany tsy tena misy marary any. De avy eo hiakatra am'zay Nicolas e. Le le izy manko le hoe tsy Azareo misy zany marary. zany alefako foana Le ny anah le aretina tsy projection. taza-maso. Satria tsy voatery harary ny olona mitondra an'ilay otrikaretina. Izay koa aloha no tokony ao an-tsaintsika e. Tsy voatery harary ireo olona mitondra ny otrikaretina ireo. Ireo no antsoin-dry zareo amin'ilay antsoina hoe porteur sain. Fa ireo anefa na mitondra otrikaretina ka tsy marary, mamindra, mety hamindra, ary ny olona mifanerasera aminy ireo tsy voatery hifindrany daholo koa. Fa misy hifindrany ireo izay marefo, fa misy kosa ireo ireo tsy hifindrany mihitsy na dia mifanerasera, na dia pitihan'ilay rora ilay olona ny tanany ka hiangaro rehefa avy eo, me- makao aminy ilay izy dia foana ho azy, manjavona ho azy ilay aretina. Fanontaniana, Na 27 tsy zay mahazo ny anah, mihitsy. 27 zay ny anah zao. Zay no matanjaka Fiarahamonina malagasy sy Tsara ny malagasy voretra. moa zany zao zany miandry ny gadonany aloha fa tsy manao échantillonnage maka hoe aleo tsapaina ity tsapaina ity tsapaina ity. Satria na ny firenena matanjaka ohatry ny any Eoropa io ange ka tena voaisa voafetra mihitsy ny isan'le test azo atao satria lafo anie le test e! Ny nianjera ireo zao herintaona Eo vao manko tapitra ny le hery- Hatreo test aloha. an'ny olona Hatreo aloha, rehetra. hatreo aloha. Hatreo aloha. Hatreo aloha ahoana? Veloma. Izy tsy mandeha. Rambelo ve maheno zao? Maheno aho zao. Mandeha zany ianah zany micro sa tsy mandeha? Maheno, maheno barona aho zao. Ay, salut, salut. Maheno Enjana barona mihitsy, aho fa tsy zao. mandeha mihitsy iny anah. Ay, ok, ok ary. Za rehefa ohatran'izao ty. Every day. RDJ.